Tokolasy tokovavy anterina ny arabo ambampirarintso atsika mianakavy amin'izao andro vaovao izao indray alarby 6 aogositra 2024 isaorantsika ilainary noho ny fitatana sy ny fitahiny ka tonga atsika mianakavy zany tafaraka ao anatin'ity fandarana eto amin'ny MBS ny radio Mada ity miara-manonja no miaraka aminao zany manomboka eto ao anatin'ny ora roa sy sasany anoany ary iresahana ny resaka eto amin'ny firenena momba ny fiainan'ny malagasy zay misandrahaka amin'ny lafiny maro moa izy io fa ity resam-pifidianana ity dia tsy maintsy asiana resaka satria io zany zao no tena hoe miavaka amin'ny fiainan'ny malagasy satria kion-dalana tsy maintsy andalovana io, kion-dalana ahafahana manova ny atao hoe ny fiainan'ny malagasy satria raha mbola mitenitsika hoe firenena demokratika dia tsy maintsy amin'ny alalan'ny fifidianana madio sy mangarahara zany eken'ny rehetra no tsy maintsy atao fa ao anatin'izany rehetrarehetra zany ao anatin'ny fikarakarana zany rehetrarehetra zany raha ny tokony ho izy tsy tokony hisy ny resabe tsy tokony hisy ny hoe fiahiahina isan-karazany kanefa mipetraka ny fiahiahina amin'izao fotoan'izao noho ninona noho ny tsy fanarahana ny lalàna noho ny fomba fitantanana sy ny fikarakarana alay tontolo-pifidianana ny tompon'andraikitra isan-tsokajiny izay efa voafaritra hoe mikarakara an'izany to tsy manao ny asany araka ny tokony ho izy to tratran'ny teritery afiatsy avary to lasa variana amina zavatra hafa tsy manaraka ny tokony arahana fa io zany raha hoe samy manao ny andraiky ny daolany tsirairay tsy misy ambadimbadika any rehetrarehetra any dia tsy tokony hisy ny olana fa zao le izy lasa tsy mitombon-tsaina zay mihitsy ilay teny malagasy mahadika azy lasa tsy mitombon-tsaina ilay olom-pirenena malagasy ilay nationalité le olona manana nationalité malagasy izay manan-jo ifidy lasa tsy milamin-tsaina lasa miahiahy ary mipetraka ny tsy fahatokisana satria noho ny zavatra misy noho ny fangarona andraikitra eo amin'izay hoe tompon'andraikitra isaka tsokajany zay zany misy fangarona andraikitra misy tsy fanarahana lalàna misy fiangarana ny sasany rehefa mamory olona to jerena fotsiny fa ny sasany rehefa mamory olona amin'ny asa toko politika azy dia lasa misy lalàna mipotra tapika zany tapitapika hoe sina rindrina efatra sy ny sisa lasa mipotra zany rehetrarehetra zany ny chef district sy ny préfet ampanaovina zavatra tsy mbola nataony hatramin'izay ampanaovina zavatra mihoatra nefa voafaritry ny lalàna sy ny sisa dia ao anatin'izany ihany koa mametraka ny olom-pirenena hoe tsy mahalala ininona hoe tsy afaka manao fanadiadiana sy mamakafaka manoloana ny toedrarà satria mety misy meritreritra hoe ny malagasy ane voafetra ihany ny fahaizany mandiny zavatra ny malagasy ane voafetra ihany ny fahatakarany zavatra eo amin'ny fiainam-pirenena misy meritreritra an'izany dia lasa banga me alina lasa misy fanararotana ao anatin'ny ilay fikarakarana n'ity raharaha ity tsy tokony ho zay nefa le izy ary zay no mahatonga ny hoe tsy maintsy mailo hatrany zany manoloana an'izay raharaha-pifidianana izay iny moa zany tsy maintsy nitenenina ty ampiandohana aloha fa mbola ho avy eo zany ny mpisehatra ao anatin'ity miara-manontsy ity tenenina ty amboalohany zany zao fa hiakatrehatra eto afaka minitra maromaro ny solombavamboaka ny Madagasikara voafity tamin'ny alalan'nytika Madagasikara tany amin'ny distrika na Parafaravola ny député Rapekitsana Solofoery dia ho avy eo ihany koa any amin'ny tapany farany amin'ny fandarana miara-manonjy eto amin'ny MBS ny radio Mada sy ny député Fetra izay lehibe ny groupe parlementaire antika Madagasikara au niveau parlement eto amin'ny firenena ary solombavamboaka ihany koa voafity tamin'ny alalan'nytika Madagasikara atao amin'ny boriboritany fahadimy izany député Fetra izany maromaro ny zavatra ho resahany ao ary izy moa zany dia arabaitsika tonga soa satria avy any Frantsa izy niaraka tao anatina délégation niaraka tamin'ny candidat président Marc-Ravalomanana fatatsika tsara araka ny efa nanarahantsika azy teto niona tamin'ireo diaspora ireo teratany malagasy
ny mpiray-tany razana tany Frantsa tany dia hitondra tatitra momba an'izany ny sahatra noresahana tany ary eo ihany koa ny raharaham-pirenena mazava loatra ity raharaha-pifidianana ity. Ny teknisianina moa dia isaorantsika ihany koa tsy azo adonona izay namana fanira zava-manantany mbola ho avy eo. Fa akoatran'ny resam-pifidianana ny zavatra miseho isanandro dia mampanontany tena ny be sy ny maro. Zao mantsy le izy. Ny firenena hiatrika fotoana goavana amin'izay le hoe fifidianana filoham-pirenena izay. Ny atao hoe ny fiainan'ny malagasy zany, fiainan'ny malagasy amin'ny andavanandro dia tokony mba tena hoe milamina tsara. Tokony hoe milamina satria olom-pirenena hiatrika fifidianana. Raha olom-pirenena hiatrika fifidianana zany tompoko, tokony olom-pirenena milamin-tsaina zany. Atao hoe voaro zany amin'ny resaka ratsy isan-karazany eo amin'ny fiainana. Zany hoe olom-pirenena miatrika fifidianana zany, hiatrika fifidianana zany dia olom-pirenena izay hoe manana toky, manana finoana, manana fanantenana ary hoe tena hoe milamin-tsaina amin'ny lafiny maro mihitsy zany. Izay ny tokony hoe olom-pirenena hiatrika fifidianana. Olom-pirenena toy inona no miatrika fifidianana rehefa misy ny fifidianana eto amin'ny firenena. Dia izay ny valiny hoe olom-pirenena tony tsara, milamina tsara. Ary ny fikarakarana ny fifidianana dia mipetrapetraka tsara mihitsy. Fa milamin-tsaina ve le malagasy hiatrika n'ilay fifidianana atsoatsy. 7 novambra moa zany le premier tour. Dia manahoana le malagasy hiatrika an'izany. Raha ny tokony ho izy tokony hilamin-tsaina izy. Saingy tsy milamin-tsaina izy, tsy milamin-tsaina izy satria ny fiainana isanandro dia mampiasa an'io saina io. Ohatra zao tao anatin'ny 420 ora zay mbola voaingana dia niarana hiditsika, niarana andretsika hoe ireo fikambanan'ny mpitatitra solika izay mamatsy ny Jirama dia nanao fitenenana izay tena hoe mampitsangam-bolo. Satria ireo camion ireo zany, ny tompona camion izay mitatitra ny mamatsy ny solika, tatitra ny solika ho alefa ampiasain'ny Jirama zany, dia napaka-peo fa ratsy voaloha ny volandry zareo any amin'ny 12 miliara ariary dia paralysé. Zay ny filaza paralysé zany hoe firenena tsy afa-mikofoka zany fa tena hoe eo zany petraka eo. Dia fantatsika nefa fa zany hoe Jirama zany dia fiainam-pirenena zany, fiainan'ny malagasy zany. Zany zao dia efa mampiady sainany olo, dia ahoana zany ity maly zao nisy orana iny. Avy ny orana dia rehefa avy ny orana dia samy teo mikoropadropaka teo dia sasany tonga dia voan'ny gripa sisa dia hoe iny zany mba hoe mampitombo ny renirano izay mampiodina ny any Antekaleka sy izay barazy azahoana herinaratra zany. Hoe nisy an'iny orana iny zany dia mba mampiova ny hoe ny tanjaky ny herinaratra zany manosika an'le motera be. Fa tsy ampy iny fa tsy maintsy mila n'le atsy amin'le mandeha gazoil sy mandeha solika. Dia nefa reto le mpitatitra tsy alohan'ilay izay tokony andoha azy ny volany miliara. Dia lasa ny vahoaka malagasy ny fafankihoany. Zay miankina amin'ny zany Jirama zany. Zany tsy tokony nisy tsisy idiran'ny vahoaka zany, tsy tokony nisy idiran'ny mpanjifa zany. Fa efa nitendry zareo ary matoa ireo camion zany, tompona camion tatitra solika nefa niteny dia efa tsy zakany intsony le izy satria misy fiantraikany eo amin'ny lafiny fitantanana. Zany ny eto Madagasikara dia firenena hiatrika fifidianana nefa ilay firenena. Jereo reny toeram-pianarana tamin'ny 10 alina baka mbola nandeha tamin'le histozeo sa inona fanadina manara-penitra ve reny, tsy manara-penitra reny amin'ny 10 alina. Ay zany ty le lakilasy ty be dia be ny tsisy jiro. Dia zany zao fiantraika an'le izy dia ny zanaka malagasy no fafankihoany manoloana n'ilay raharaha zany.
ka raha hoe firenena tsy mipetraka tsara ny resaka azavana, firenena tsy misy azavana no hiatrika fifidianana dia mba ahoana moa zany. Arabaitsika Andriamatora Motarsona, aleloia, tonga soamatsara eto amin'ny fandarana miara-manonja MBS Radio Mada. Izy moa zany no mpisehatra voalohany satria rehefa laharbitaka an'izao dia miaka-tsehatra eto izy dia manaraka eo ry député Rabekitsana, député Fetra ihany koa. Miarabanao Andriamatora Motarsona, tonga soamatsara eto amin'ny fandarana miara-manonja. Ndao ary zatsy. Miraban'ny faniry mialatsiny amin'ny rinaka. Faniry mbola avy eo. Mariny zany. Any amin'ny makiny embouteillage rina. Hatrany amin'ny maki. Hatrany amin'ny maki no ny antony samy hafa dia zay. Fa dia miraba ireo mpanaraka ny fandarana miara-manonja mpanao tsy lazaina ato ambadika ato amin'ny radio MBS sy ny radio Mada, ireo vahoaka malagasy manerana ny nosy ary ianareo any ampitan-dranomasina dia miarabanareo ny tenanay tonga eto miraban'ny fanirina moa zany zay dia eny fanirina eny ary hiditra amin'ny tsipriantsika Andriamatora Motarsona loha hevitra moa maro fa tao anatin'ny 420 ora 27 ora teo zany zao dia hoe misy an'iny ilay filazana nataony ireo le camion zany tompona camion mpitatitra ny solika zany zay entina amatsiana ny jirama. Ny teny hoe misy volanay miliara tsy voalova aloha avy io fa raha tsy zany dia samby sahirana eto. Ka izao rinona aona fahitanao an'izay. Ka izay vokatra le tsy fahaiza mitatana zay ngely izy efa dia mitranga daholo ny aretina rehetrarehetra vokatra le tsy fahaiza mitatana ty fitondrany ty. Tsy natao mahagaga zany. Tsy mahagaga zany fa ny olona arany mbola mandefitra satria raha ho tany saintsika eto daholo hoe izy avy le tsy nahalovola dia ny sehatra rehetra eto amin'ny firenena zao zany vao tonga mitraika amin'ny taolana mitraika amin'ny akalana ozy ny fiteniny mpikapa ena any ho an'ireo mpitatitra solika fa na mpampianatra eny amin'ny sesesy na ny mpitsapany mpikarakara-baka hatramin'izay na ny paramedy na ny rehetrarehetra nge tratran'izay vokatra tsy fahaiza mitatana io ary dia reto olona reto nge olona tsy menatra ireo riny tsy menatra ireo samy teny eo mason'ny olona rehetra ireo hoe ay anomboka anao fitantanana manara-penitra ary zay zao hiady amin'ny kolokolo hiady amin'ny any mangarahara ny fanjakana tandala tsy nanao izy nefa sahany no miteny an'izany tsy hoe eo aminatreny le mpiasany raha izay ngamba mbola hoe ka mipiasa moa aninona fa eo izy fa eo anatren'ireo mpamatsy vola sy ny sisa no asa iny miteny an'izany dia zao zay vola azo tsy hita zay aleny akabiazany zany nge aloha mampatsiahy fotsiny amin'le resaka lalana ohatra ny manao resabe mantsy reto fitondrany reto ay efa kitianay ny lalana Ambatolaona Moramanga sy miala tsiny nahazo 200 millions de dollars nareo anaovana lalana tany akaikaiky faraparany 2022 dia ozy ny anina banque mondiale hoe avitana manao entretien na 1200 kilometra io aiza ary zay nakaiza le vola aiza le 1200 zao nareo mena vola ndray anaovana an'ilay dia ohatr'izay foana fa le vola ohatrany hoe taridrano akilaila ozy ny fitenenana kely sisany tonga ry amin'le farany fahaty an-dalana dia efa very ny akabiazany zay fitantanam-bola nyity fitondrany ity zay ka hoe tsy voalomy pétrolier jany anga mahagaga mpitatitra solika tsy mahagaga nge zany riny ary reo arangeny mahatonga azy hoe zao vao hiteny satria ireo mitatika solika ho an'ireo compagnie pétrolière dia mba mandray ihany izy fa le aterina efa tsy zaka io matoa anina fa zao efa niarany no entina reo entreprise mpanao lalana nge efa hatramin'ny 2020 tsy nandray vola dia milahatra dia milanja sora-bavety ery amin'ny travaux publics hoe sasany maty satria nanao ohatrany hoe misy ena eo dia tsy hita le ena misy saky etsy dia enao ve anontany hoe fa nakaiza le ena ka eo an-tanatsaka zany tonga zany dia tsy hita zay indrindra tsika zao akaiky ny fitaom-pifidianana efa miditra amin'izay fotoana zay période moa zany
prélectoral isika am'izao fotoana zao zany ny zavatra mitranga ohatrinona zao nefa lany ohatriny seny ohatrinona zao nefa lany ny seny mandra-patonga ny anio 6 aogostra de ohatrinona marina le vola tena ikarakarana n'le fifidianana milaza ny seny hoe zao teniny avary ambony ary hoe be loatra de izany endam-pandany zay zany miteny am'rina fangarina mahatoky an'io filohan'ny seny io mihitsy angeny manao zavatra tsy miandy ino reny zavatra le zavatra tenenina hoe kanenareo zay foana miala tsiny manao an'izay foana zay averimberinay mihitsy zay fa olona sady tsy menatra am'lainga ataony de izy mihitsy ny nameny le lisitra tsy miady tany ambanja tokony ho atokisana ve le olona ino moa le tany ambanja zay moa le izy mbana nandeha efa anina tany ambanja izy hoe ampidiro anaty lisitra ty nefa le olona raha tsy fantatra hoe avaiza mba azo nyrina-tsaina ve zany hoe olona tsy fantatra hoe eo amin'ny fokotaninao de ino misy lisitra vany am'seny hoe reto mba ataovy eo amin'ny lisitra reo de omala ny tonga avany tao amin'ny bureau politika nytiako Madagasikara tao amin'ny seny tao hoe ahoana ny momba zao satria hoe nisy tenenana koa zany nataon'ny seny le hoe misy mangalatra départ misy tonga de efa milaza programme anazy le mapy plus ty tenena ka tsy azo zay tiako Madagasikara zay misible izy zay nge le ataoko andrina hoe reo tsy menatra ny mandainga olona lany enatra nge reo e manao an'izay nanao congrès national nge ny time de nyteny izy hoe reto ny point fort anaky folo zay ny nataony fa nga izy programme tene zany tsy fahotany zany ka tsy azony zany tsy nanana firy taony reo teo de lazaina tsy misible manokana fa misible izy kizy olona tsy menatra ny mandaingy ireo zay nge zany de teneny fizarany nanao akoatra ny timany zany iza raha ohatra ka hoe tsy misible ny time zay nareo mba zay marina teneniny eto amty filora valomananaranga ohatrany hoe manampitamby anareo tsiny hoe everiny reo fa iova mba hanao zavatra tsara zay koa nge mba miandry any hoe hanao zavatra tsara nareo hoe fa ny hitanay aloha zavatra kitoto fanambarana kitoto lisitra kitoto zany ary tena mitelefona misy mitelefona tsy olona ray tsy olona roa teny hoe nareo ve mahazo antoko an'ty seny ity toy hoe raha ny algorithme atao zareo de zao tokony tsy eo seny io rehefa miverina ny sadeky tokony tsy eo io fa auditena volana laniny auditena liste électoral raisina aminy fa tsy mandeha am'izay izy io marina fa tsy afaka irotsaka andrematoandro ny irina rajoelona zay aloha tsy adikevitra ndray nefa aveo satria bebe ny olona aloha izy anytanika fa ny tena mpanontany an'izany any amin'ny réseaux sociaux ange ny RD fa fantatra ihany miala tsiny tsy de hoe zavatra inona kory ny tena miala tsiny fa ny sain'ireo mihitsy ny tsy mety manaiky an'izany fa ho resantsika rehefa aveo ozy riny fa le seny tokony ato anatin'ny tapabolana zany manapirofo ny seny fa tena iezaka anao ny zavatra misy mangalatra départ odo eo rehefa tsy azonareo zany verena aloha mianatra hoe inona préparation n'le campagne électorale re izy manao hoe mangalatra départ nge efa campagne électorale zany no atao hoe ny olona mbola vo manangana quartier général ny KMMR manana thématique anaky folo karakara tena ve hiatrika faradinana de tsy iomana ka zao tonga ny datin'le hoe tonga ny daty zany hoe raikitra ny campagne tonga de miasa ny olona fa tsy hoe eo vao hoe anomana ka tsy mahay an'izay reo olona reo fantatra ngeny tsy fahaizan'reo olona ao am'seny reo tsy hoe ny tena kory ny mahay fa tena miezaka ny manao marina rehefa manao ny zavatra fireto aiza mapetipety an'izay patron zany équation n'reo olona reo fa iza moa patron seny mpitondratokony patron vahoaka zay le théorie zay ny théorie zay vahoaka my patron tena zay marina fa mpandoa vola mpamoaka ny vola ministre ny finance sy ny fitondram-panjakana de zay le izy ka zay le izy de hoit eo satria zao izy le kara-panondro io kara-panondro natao tany amin'ny société hafa io ange zany tokony ho annulena dole raha atao araky ny marina lisy mpifidianana
ary tsy tonga de ampidirina ao anaty lisym-pifidianana iren'olona nanao kara-panondro reny zany ange zavatra mitranga zao reny tonga de ataondry zareo anaty lisym-pifidianana le izy le olona mety tsy manao demande tsy intéressé am'zany hoe fifidianana zany akory misy zany a mala zao avany mazanga zavadiny manapakakely andray matora motaritra na olona avany mazanga zao niantso maly ahona tsara momba ny lista adity fa ozy am'ty resa-pifidianana ty resaka lisy-pifidianana zany de hoe misy hoe lista additiva de misy an'rele hoe fitsarana mitety vohatra lasa verina an'ray le resaka tena ohatra tsy matokitoky mihitsy tam'reny le nanoratra anarantany afokotany le hoe tsy tao anaty lisy-pifidianana tonga any afokotany ianao misy an'izany boky tsy azonao jereny zany misy an'zany zay le tsy fahamarinany leseny tsy ny olona eto Antananarivo ihany ange no miteny aminay fa ny olona manerana amin'ny Madagasikara hoe tsy marina io seny io fa inona ny hevitra tokony ho atao amin'io efa nitenenina ny Sadek ary de tsy maintsy isy recommandation raha fitantanana ny fitantanana hoe manao ny marina sy araky ny lalàna dia tokony tsy ho hita eo tsony reo olona reo fa olona tsy miteny ny marina mihitsy no avelanao hitantana ny fifidianana ave de isy fifidianana marina ave andeha reto kara-panondro reto tonga manao kara-panondro izy 4 millions kara-panondro ataony ohatra raisitsika ohatra nitrangany tamin'ny 2018 iny de iny moa zany de njaminangina daholo zao mantsy ry zareo vao anomboka mifanisana olona de 13 millions nisan'io ahoana moa nafany tonga de milaza chiffre hoe 13 millions le zay indrindra nefa tam'le 13 millions tamy 2018 nisy nisy an'le 2 millions 1 million 200 le fantôme azondrina de io ihany no enjehny 13 millions zany am'ty taony ty de anenjika an'le 13 millions izy ka raha nahian'zany maninona moa tsy anao fotsiny ny teny hoe zao ny anina de vita l izy fa maninona ny naveriny isaina fa zao tsy menatry ny mandainga tsy menatry ny mandainga reto olona reto tsisy matony olona miannonce chiffre oatra zany de efa manana ny résultat izy fa olona mbola voanomboka ny fanisana ipetra manao zany tsika hoe firy ny olona mipetraka atsy amin'ny itsitrano itsy fa ngedy itsitrano itsy 520 angamba le olona nefa mety 10 ohatra zay nge ty ataony tiseny ity fa de zavatra tsisy marina ny zavatra teneniny de zao lasa izy nampanao kara-panondro tary amin'ny société hafa paipaika dolo zany ao anatin'le angalarana le fangalaram-bato de iny de tonga de ho intégrenao anaty lisy-pifidianana isika vahoaka malagasy ny tena fanontaniana voaraiko de zao hoe ahoana ranga ny hevitra am'ty seny ity ahoana ny hevitra am'ty liste électorale tya fa tena marary ny sainay am'le zavatra hitranga fa tsy andeha araka zay izy ange zany mariny zany fa zao koa satria le lisy-pifidianana zao efa midy efa midy hoe lisy-pifidianana inona moa zany définitive zany ny eo ka zay définitive inona zany nipotra eo ka zay mantsy mahatonga ny reto olona reto miantso an-Tarby ve nareo ve mahatoky an'io io tsy maintsy iverenana io rehefa tonga tsy maintsy zao mantsy nanao tsekinina ny Sadek nijery nanao évaluation izy hoe nanadiady izy hoe inavy ny zava-misy de noenony daholo ny olona rehetra manana an'izay fieverany an'le toedra raha misy izy akehitriny ary everina fa ny conclusion ny fehiny ny zavatra ho hitany de zao tsy tomomba na araky ny tokony ho izy ny fanaovana ny liste électorale ao a Madagasikara tsy tomomba na araky ny izy liste électorale fotsiny zay fa mbola misy zavatra be dehibe listinina misy listra mihitsy na recommandation tsy maintsy hipetraka liste électorale hatram'reny hoe lala-pifidianana ny liste électorale sy ny préparation fanomanana ny fifidianana isan-karazany problemany hoe filotsaran'ny mbola zavatra braopokotany ny amin'ny resaka communication satria en situation de monopole le fitondrana izy ara tsy mahatokontsony an'le radio tantanany sy télé fa ny amin'ny radio privé izy ny manao fanazava-kevitra rehefa mila zany nge mandro mandoabary manandratsira zany midika zany rino fa tena tsy mahavo reto ka zay indrindra nge no anairana ny vahoaka malagasy hoe tongava mifidy fa raha reto olona hafahafa reto mbola eo
manangatsampona mihitsy ty fireneny ty fa tena any akady hatrany amin'ny resaka hoe membre ny bureau de vote fehoeno zany a membre ny bureau de vote efa misy miketriketrika efa ka zao a fifidianana hatramin'izay mandritra an'le fianinno de mba mampitandrina ihany tsika fa raha misy sanatry zavatra tsy mety amin'ny olisym-pifidianana io sy amin'ny fikarakarana fifidianana hoe amboamboarinareo le bureau de vote a de anao soni de etsetretsetretsetretsetra tsy ombony roplanina nytsoirana de efa miteny a satria nareo matahotra ho azy an'le vahoaka izy satria afa le voaka malagasy 3 fa afa le tany aloha hoe le tany fangano mpifidy rery no itrifana eo rehefa ohatra ka tsy mandeha amin'ny jelonina io itrifana daholo na ny olona 5 taona ary raha vao ohatra ka zavatra kitotono ataonareo ao ka tsy hoe mampitahotra anareo fa tambiny ny récompense valisoa omena ny olona manao ny marina de izy manana fahatokiny amin'ny zavatra ataony a ary de tsy matahotra an'izanizy izy fa rehefa manao ny tsy marina ianao a de na voalavo mandalo ara lazainao so mpamakitrano zany de lasa manahirana ka zay fa zay ny liste électorale tsisy mahatoky an'io liste électorale seny io aloha raha izao fipetran'izao le kara-panondro natao fa maninonareo no nanao kara-panondro a tany toerakafa tany amin'ny société privé fa maninona tsy ny imprimerie nationale angamy teny hoe tsy afaka manao an'le izy tsy nisy filazanana zany ange fa nareo no kibokiboniny rariny de lasa manao ary mba de apetraka ao izy mantsy atao digitalisation aza miteniteny foana ranga de apetraka reo numéro série ana kara-panondro rehefa le nanao recensement ny seni tsisy ilana an'izany ange aza ampiasaina fotsiny ireo kara-panondro a foroporononareo reo sy ny anaran'ny olona nataonareo na miveriny impina aza ampiasainy reny fa fao reny tsy ho ao anatin'ny lisym-pifidianana de milamina ny tany lisym-pifidianana taky ny ahoana raha nivoaka eo lisym-pifidianana raikitra zay moa zany zao ny araka ny seni tonga de faritatsika an'izay a lisym-pifidianana araka ny seni a lisym-pifidianana raikitra zay no ataon'ny lisym-pifidianana raikitra tsy misy matoky an'io ny olona satria raha ijery efa tsy maintsy io no ampiasaina rehefa tonga daty ho iverina io savritaka io raha vao zay satria zao raha maka olona toerana telo fokotany 5 tsika na 10 ohatra de ahitantsika zavatra tsy mety ray isanisan'ny fotsiny fokotany ray fotsiny a zay ange de efa ampy ilazana hoe tsy maro ny liste io e de iteny ve nareo hoe kanenareo zavatra ray fotsiny ve nitsikiritianareo nareo karamaina fanganareo nindramina fa maninona ny zavatra tsy mety no apetrakareo zany rehefa tsy mahay miasa ary tsy mahay niasa ary tsy ahay iasa ireo seny ireo zany no aleny ny fitantanana vola moa zany am'izany a tsy fantatra tsony hoe manao eto zany nareo de anenareo zany procès d'intention fa impiriny io va moa ny vola ny teneninareo e nareo ange tsy matotra mihitsy e raha matotro nareo de nanao hoe zao vola ilaina zao no azonay zao nefa nampiasaina zao ny ambiny zao sisany ilaina fa miovy any an-dalana eny ka le taridrano ankilaila ho a ohatrinona zao ny vola efa lanin'ny seni zao ohatra gaby isy malala an'izany hatramin'eny io seni koa nga miasa saina am'izany izy fotsiny de miteny hoe sy rehefa miteny fotsiny tsika de zay le tsy mba mitady zay atoko isan'ny olona azy a ny seni le resaboly zay zao raisokely andre matora motarson ny tenin'ny seni zany hoe 140 milliards mahery ariary a no mahavitany io fifidianana io de ny teniny tany amin'ny fiadinan'ny repoblika hoe be loatra zany fa fahena de tahoarinan'iny ny seni tsy niteny tsony hoe araka ny kaja raha tokony teny zany hoe araka ny kaja nataonay a de zao ny fanazavana zany a mahatonga anay namoaka nyty chiffre ty fa rehefa nyteniny avy any amin'ny fahefana mpanatanteraka de tsy niteny tsony izy tsy indépendant izy zany ka zao angeriny matony seni mamoaka an'izao hoe zao ny vola ilaina efa misy tableau mametraka an'izay a hoe inavy ny ilain'ny seni de mivoaka eo ny chiffre da abidi ange zany de miteny hoe tsy zao tokony nanana an'izay ko fitondra ministèren'ny intérieur sy ny ACC sy ny ratsa mangaika rehetra mahakasika an'io fifidianana io tokony nandray an'izay zavatra zay daholo fa ny fanjakana
nahazo an'izany izy a prézidansa sy ny primatura nahazo an'izany fa matoy santeny be loatra io ka zao ohatrany hoe tsy nahazo izy rangaty e zay angely izy ohatrany hoe tsy nahazo ny fanazavana an'io taremarika io zany tenenyseny resaka teknika de ilaza hoe be loatra io de retsy namitsaka zay le namitsaka zay mihitsy hoe maninona ny namitsaka nefa ianao indépendant tsy tsy mana fanazavana na fomba entina manamarina manazava tsara nio a zavatra io hoe efa nalefa nahitany aminareo ange ny atsipiriany ny amin'ny filana arabola ato am'seny na amin'ny fotoana hoe ny chronogramme an'le dépense zany de zao tokony hoaninareo ka dia inona naovanao fa tsy fantatra moa ze ohatr'zay basket de fond ohatra mangingina ka maninona ny miangingina vola angatanao ohatra ny Carleton ny avony ohatra ny Carleton no avony vola ilainao ny mpiara-miombonantoko amitsika de mahita fa trano ohatra ny knapo sange de efa mety ohatra de tsy mieritreritra zay tena tsy misy mahatoky any olona ary za raha iza mihitsy miasa eo am'ireo senir eo ka za no mahita hoe tsy atoka isan'ny olo loatra an'io efa napetrako teo hoe tediava soloko fa lasa tena aseho an'ny olona kariary mihitsy fa tsisy mahatoky anao ny olona ka zay Andriamatora Motarsona manana an'izay toetseny zay fa ny zany ange sotoavina ho an'ny rehetra zany manahirana ihany ange rinareo hoe enao mandeha ny andalana eny de tondron'ny olona molotra hoe mpamaky ny mpisoloky iny ohatra zany ange le izy zany rehefa tsy atoko isan'ny olona ianao de aloha miala ho fanajana tena ho fierovanao ny ankonanao fa ny ankonanao de ity ange zanak'le olona le hitanareo le mpandrobe lasa ohatran'izany no ataon'ny olonanao sy ny fianakavianao raha vo tsy mitandry anao de zay le mampalahelo am'le izy zay fa de aloha miala ka zao raha ohatra hitanareo fa tsy ampy ny vola ataonareo na anao nareo dikany tsy atoko isan'ny olonareo de melaty eo ny olana mantsy rina tonga angamba di tsiko le resaka olona tsy mahavely tena zany kay reto re vo tsy eo am'seny fa tsy mahita fivelomana ho atao lasa tonga trany le eritreritry lasa tonga zavamisy tsy hoe ny eritreritry ny olona izy reo mihitsy hoe raha vo miala ao am'seny de tsy mananasa de aloha mitapitsato ihany na hitenenan'ny olona zavatra tsy mety tsy mendrika mahasosotro zao ary de aloha mitapikitra eo ihany satria sahirana ianao tsy manao ny marina ka ahoana ianao tsy sahirana tsy hoe anina fa zao rehefa manao ny tsy marina ianao de mandray ny valikafatra foana hatrany hatrany ka zay le zavatra mitranga zay le momba ny liste électoral fa resantsika koa le bureau-pifidianana riny resantsika iny ka le zany vao ao anatin'ny resaka hoe fikarakarana fifidianana de ahenona fimenomenomana daoly bureau-pifidianana lisy-pifidianana ny andraikitry ny mpanao politika ny chef distrika sy ny préfet mahazo baiko avy any amin'ny ministeran'ny atitany ny fitaovam-panjakana zany ametrahan'ny olona ny fampiasana olom-panjakana ny fampiasana fahefam-panjakana tsy araka ny tokony izy satria le reo malagasy reo ane misy manampaizany so ny sasa mieritreritra zany hoe aiza natakara amin'ny gasy zany fa mamboly any tambary any izy de aiza natakarany zany fa misy manampaizana ary misy mahafantatra zay le izy zay de bureau-pifidianana anisan'ny ka le bureau-pifidianana rina netson'ny olona mihitsy de efa resaka hatram'izay nge Ngara Motarsona le hoe misy fokotany fictif valy teniny seny tsy possible zany fokotany fictif zany firy marina ary fokotany eto Madagasikara officialy tena officialy fizako tsy de mitahiry an'ireny fa ny zavatra tiako tenenina am'seny fotsiny hoe namalonareo hoe tsy possible zany fokotany fictif zany eny ary ndao verina hoe marina ny teninareo tsy misy fokotany fictif fa mangataka zay apetrao ny coordonné na UTM na laborde an'le bureau fokotany mantsy raha ohatra ny talata maty zao bureau en commune eto fa ny bureau pifidianana lasa isa fokotany le bureau en fokotany ary 500 metatra ry ny bureau pifidianana aty de hitanao misy elanelany fa apetrao ny coordonné UTM an'le bureau pifidianana
azahoana mora manara-maso azy fa ny telefonina rehetra azo asiana GPS de UTM zany tsy maintsy apetraka moa zany azo atao nefa zany raha hoe tena atao zany azo ampidiange zany satria tamin'ny 2018 efa fantatra hoe amin'ny 2023 misy fifidianana président de république eto Madagasikara. Ka izy mamoaka an'izany inge abidi zavatra adiny telo zany de vitany reny e. Zay le izy fa tsy anao nareo matoa nareo tsy manao tena marina le eritreritra hoe fictif io fa tsy miexiste akory le bureau de lazainareo fa ny mpomba ny fitondrana dia 570 no ny fidy azy zeo le zavatra eo le ka ozy le olona hoe manahirana mihitsy fa tena ivatravatrao mihitsy rangaly tsy mahatokony efa tsy mahatokony seni izy tsy mahatokony bro-pifidianana izy zay le kara-panondro le izy mantsy digitalisation de zay no anaty liste électorale alao le paramètre an'le série an'le kara-panondro tsisy ilanan'iny ary avelao le olona namena kara-panondro vaovao isoratra hoe izy ny isoratra hoe tia ny kara-panondroko isoratra ao anaty liste électorale fa tsy nareo ny tonga de ametraka d'office hoe tia ny mena kara-panondro de atao ao anaty liste électorale le olona zay efa hatramin'le tenin'ny Terirako-Tonarivo iny mantsy nampisokatra amin'ny mason'ny olona tamin'le fifidianana farany teo le Terirako-Tonarivo hoe misy doublon matapitrisany conseiller eo zay fotsiny no mbola nytenenina fa zao le rangahy iny angeryrina tsy hoe mananina fa rehefa avy nangalatra izy zay izy vao ny teny ohatrany hoe nangalam-pinana izy zany azonao rehefa lany le loka tombolany de tenenina hoe nareo ange vilaninareo tsy misarony ohatrohatr'izay ny tenenina fa iny moa zany vita iny tsy miresaka nintsontsika fa eo anatin'ny liste électorale hafahafa satria efa voaka le lisy mpifidianana le voka mpifidianana de hoe afiseo ary afiseo de nzao ary nisy an'izao ka zao mangataka ny olona hoe asay vo afisen'ny seni de nzao le anarana ao anatin'le liste définitive mba azahoana miomana amin'ny hoe zay tena tsy tafiditra tsy mety anao an'izany ange seniry riny tsy mety anao an'izany ange raha miezaka anao ny marina ny seni tokony ametraka an'izay izy tsy fantatry ny hoe tsy hoe rapitso na ravaka pitso fa ohatra hoe eo akaiky ny farany volana petraka le izy isaky ny fokotany hoe reto ny anarana voasoratra ao anatin'ny lisy mpifidianana eto amin'ny fokotanitsika de mijery de ho hita eo satria tokony hipetraka koa am'izay hoe coordonné an'le fokotany coordonné UTM ny latitude sy ny longitude de ho hitatsika eo fefarany satria amin'ny bro-pifidianana raha amin'ny école anankiray indraindray misy bro-pifidianana efatra arakaraky nisan'le olona ao am'le fokotany amin'ny toerana anankiray ihany ny coordonné an'izany hoe brao efatra eto amin'ity coordonné ty de ho hitatsika eo fa manaraka akoatran'izay ity resaka asana olona tsy mendrika ity ataondry zareo ato amin'ny intérieur maniraka amin'ny préfet sy ny sous préfet anentana chef district zay ny sous préfet chef district hoe anentana ireto vahoaka de zany izy rehefa tsy mahay manentana akory tsy mahay manentana akory ny olona mpanohana azy ange rehefa jerenao fa nga misy olona tsony ao ireto olona reto ange zany rina ny zavatra itranga de izao tsy eo tsony reo amin'ny 2024 de rehefa ohatra anao asa le gouvernementa vaovao de ilaza izy tao anatin'ny programme nasana mihitsy zany aza mba mitapitapy ohatr' zany raha izany no ataonareo nareo tao anaty programme fa tsy nanao ataonay ohatra amin'ny Paris be fotaka nefa lasa piscine le lalana de zao ary anao ahoana ary ty tsika tsy hoe mpaminany fa tsika manao analyse raha zao zany ny zavatra amseho efa miteny daholo mijerenao zany ny atao hoe opinion publique ny hevitry ny olona ny rehetrarehetreny arakarak'izay toerana misy azy sy ny asa ataony eo anivony ny fiarahamonina hoe ahoana ny fahitanao zany ny endrikendrika io fifidianana io efa niteny hatramin'ny candidat président Marc Ravalomanina efa nanitsy mihitsy tao miseny tamin'ny tonga tao iny hoe nareo tena tsy maleo tena mba hovay le fomba fiasanareo sy ny sisa teny ray aman-dreny
dia io moa zany hoe andray ve ny CNI sa ahoana fa atao ariana kely an'izay izy de niteny hoe misy efa mangalatra départ misy zao de nitongavan'ny team tany de hoe ozy izy nytiako Madagasikara atao amin'ny bureau politique hoe fahina marina ny tena tianareo tenenina ry CNI de iny izy le mody mipasika andreo zay anie tsy misible manokana fa ataovy ny asanareo amin'ny mahatoko politika ohatran'izany le izy ka raha nytanina zany zao ny olo-pirenena Andriamatora Motarsson ao anatiny ahoana zany ny endrikendrika amin'ny fifidianana hipotra eo raha izany ny resaka hoe aia tsy fahatokisana fotoana mandeha ihany mampatahotra ny fotoana mandeha ihany fa zao mampatahotra fa zahako raha Motarsson aloha raha zao ny zavatra misy mivavaka mandrakariva ary iny mba handeha araka ny tokony izy mba iovy reto olona reto fa ny olona nge rehefa tratra ny asan'le ratsy tsy miova ho tsara zany mihitsy fa mba miezaka mivavaka ny tena hoe mba handeha araka ny tokony izy ny anina fa mampatahotra ty fifidianany ty raha zay antanina rehetra ny tena hoe mpanao gazety mandehandeha zay antanina rehetra na tanora na ray aman-dreny na mpiasa tena na mpiasa mpanjakana na olona any ambanivohitra na olona mipetraka anatanàn-dehibe na olona tsy anasa zay antanina hoe ahoana ny fahitanao an'io fifidianana io raha izao ny fomba fikarakarana an'le izy de samy teny tena manahirana zao ny tenenin'ny olona rina ianareo mpanohana ny filora valimanana mba entitra mihitsy fa aza manaikinaiky foana ny zavatra tenenin'io CNI io fa reo olona efa lany enatra reo tsy menatra ny mandainga reo keza zany izy teny azy président Ravalomanana dizy ndray manao hoe misy mangalatra départ tsy le zavatra tenenina azy no avaliny fa zavatra hafa tsy marina koa olona manokana zay na tsy misible atoko manokana ozy ka zao nge hoe tsy misible zay fiteniny azy fa tena misible izy fa nga nisy atokona anao an'izay aloha teo hoe tsy nisy afa-tsy ny tim nge ary tsy misy mahery zay akory ary ny tim efa namokany ambangy vangony lesaka hoe mapy plus de zao de tiako resahana zany ny tim marery ny nanao an'izay fa tsy azony reto olona reto zany fa amin'iny efa propagandy amin'ny tsy fahaizanareo fa ny tiako resahana miteny ny olona hoe nareo aza manaiky lembenana an'izany fa tena teneny mihitsy teneny ny PTF fa teneny ny mpitondra frantsay fa saika olona manana nationalité frantsay nge reo mpitondra tsika ireo ka sao de anala baraka ny la Frantsa io arany zavatra any Niger fa manahirana azy fa ho afa baraka eto izy raha izy ireto teratany reto indray no anangatsampona eto amin'ity firenena malagasy ty ka zay teny ministre ny intérieur maniraka amin'ny préfet sy ny sous-préfet hoe etany ny vahoaka hanohana ny programme gouvernement lainga an'izany fa tsy nisy programme na gouvernement nataony io fanjakana io hatramin'izay fa tsy hita doliny nalehan'le volo ny lalana ozy ny banque mondiale hoe avitanareo 1200 kilometre ty volamenanareo ty zao hatramin'izao ngamba vita 300 kilometre fahitako azy satria ny lalany brika Ville Thomasina no ohatra ny tena nisy ny kitihana tamin'izay teto Moramanga potika tanteraka Mbatolô na Manjakandrina ohatran'izay zao ny taxi brosy avany Tamatavy antratra le orana maly ay menmenina dôly misy manao lavage eo ambany eo amin'le lalana le fa ratsy de tratran'le orana de tena nanahirana eny ary aloha tonga de resantsika Andriamatora Motarsson ty le resaka hoe ka Andry Rajoeliny ty am'le hoe frantsay hoe hoavy ny fifidianana de tonga de misy miteny hoe tsy tokony tsy afaka milatsaky ny filoha am-perinasa zany Andry Rajoelina satria frantsay averitsika kely fa tena tsy hoe madilo ny sofina fa miodina ianao de zany misy miresaka zany ahoana ihany io resaka filoham-pirenena frantsay io de ahoana de lasa galeny vaovao ve zany lasa oganieur vaovao ve zany tonontonony dôly ty gouverneur tamin'ny andro fanjanahantany ty de zao apetraky tsika tsara le problème rery mpanaraka maninona no miverimberiny zay resaka satria zao ny olona zavatra tiano eno de rehefa tsy zay ny teneninao dia miverina manontany foana izy raha ny pomba ny IRD mihaino atsika na miteny ary tsika hoe io ange tsy afaka milatsaka tsony de izy mbola mahavita le hoe izahay aty amin'ny firaisana fahadimy angamba sa fahenina
dia mangataka amin'ny Florajoel ijanona aza asevo masoandro reny tsy fahaizanareo re olona oka mre mba menatra re zao ange nzatra mitrange nga iandro ny Irina Rajoelina nangataka zom-pirenena frantsay a tam 2014 de nahazo izy taty amin'ny Desambra ka zao rehefa izay no ataony a raha ny lalàna de zao a very ny zom-pirenena malagasy lalàna zany a ary tsy lalàna voan'ny foronina fa lalàna efa nisy efa ela tsy malagasy tsony izy zany ary rehefa nanao fangatana n'io zom-pirenena frantsay io izy a de nanao sony atota taratasy mahakasika n'io fangatahana io de tsy maintsy asianao marika isaky ny pejy hoe vakinao reny de any amin'ny farany a manao sony ekeko daholo zay voalaza zay ny zavatra ny soniaviny zany hoe teo izy zany a de nanao sony fa iaro ny tombontsoan'ny la Frantsa satria efa frantsay président zany a de ny président Macron ka raha irotsaka izy a tsy maintsy ny président Macron ny mamela azy irotsaka aza mandrevy aloha fa tsy isy zany ny amin'ny frantsay a rehefa sahirana any an'izy fankahalana frantsay efa miakatra ambony de ambony any an'izy a mbola ila rara ary tsy lozika izy de tsy afaka ilatsaka izy nga iandro ny Irina Rajoelina namory mpanao gazety anaky telo iny sy niditra telesiana tsy namaly fanontaniana fatany tsara nge fa tsy afaka iteneny zany izy hoe ilatsaka tsy afaka iteneny zany izy ary aza mandrevika io hoe mialy izy afaka ray volana tsy mariny zany tsy maintsy manapitra tonga eo président vaovao a zay voafidy zay izy vo mijanona inona ny anton'izay ka izy ve zany président foana zao nge efa kaiky le fotoana famaranany a ny mandany de mba tsy isian'le korotana de avely izy ijanona eo a noho ny tombontsoa ambonin'ny firenena tsy korotanany fiaraha-monina satria raha ohatra manao hoe za tsy afaka ilatsaka ntsony a isavoritaka reo URD reo mpanohitra koa amin'ny akabiazany zay tsy de mahafety anina loatra ngamba ny akabiazany de afana fo tsy mahafeny atezerany a am'rety mpitondra de ikorotana anany de mba tsy isian'zany rehetrarehetra zany a de tsy avelan'ny fitondram-panjakana frantsay iteny ny amin'ny filatsany a zay zany le tena tsy nitenenana Rajoelina zay tsy itenena ary tsy itenenany hatram'izao ianao ve tena frantsay anao sa tsy any de ozy hoe le taratasy ve ozy ny centimetatra nareo izy tsy anareny iny satria hoe ho tombontsoany zanany a sy noaviny zanany a izy mijery noaviny zanany ange fa noavinao vahoaka malagasy sy ny zanakao ange tsy manandrarahany zany izy tsy anazy zany fa izy frantsay ka zao zay ny mahatonga azy hoe tsy mahazo miteny de ozy ny olona hoe ka nareo ao mifandarana miara-manonja zany a de tonga de miaraha mihitsy miteny isaky miteny hoe tsy mahazo mirotsaky andro ny Irina Rajoelina fa aza manao ntsony hoe raha ohatra ka moa izy mirotsaka de ny seny ao anatin'ny paipaika ny seny zany tsy mirotsaka izy re olona fa zao tsy irotsaky nga Rajoelina fa ny seny ireo mety misy satria misy olona efa manomakomana hoe hiditra hoe anazava amin'ny mpanao gazety indray a ka ny amin'ny aseseny no aterina le atota taratasy filatsahana izy hoa efa tsy hanao an'izay mihitsy izy iny tsy adikevitra iny fa le hoe isolo azy efa ny mpisolo toerana azy ange am'izao tsy maintsy efa mihetsiketsika manome baiko ny seny sy ny azy sesy ny etsetraetsetra hoe karakarao io fa mila sahirana eto tsika raha tsy lany a satria be de be loatra ny zavatra natao teto tsy de marimarina teto am'ty firenena ty ka anahirana ny anamarina ny zavatra fomba fitantanana teto am'ty firenena ty zay ny tena zay inge ny tena mahatonga ny roplanina tsy omby tsisy roplanina indimy itatitra anareo fa ray inona Andriamatora Motarisona tonga de efa mieritreritra zany hoe ka fantatro fa tsy olany zay inge fantatro koa fa tsy olany a le mpanaraka azy fa olona koatran'izay no olany eo zay ny fantatro aloha ary de zao iomana etsiketsika iainga dolo retolony reto fa le vola tsita nge rina tsy ariary fa dolara sy euro mba hitsonjovana an'le any ka izay le zavatra mitranga tsika zany tsy miresaka hoe
raha mirotsaka tsy miresaka n'izany tsontsika efa tsy mirotsaka io zay ary io tsy hoe am voalohan'ny farany septambra izy mijanona tsy zay fa any raha tsy misy ny deuxième tour de any akaikiny krismasy izy mijanona zay aloha satria tsy misy tsony ny deuxième tour zay le zavatra mitranga fa aza resahana tsony zany fa lasa manalava zavatra amitsy ahoana fa zao fana kourdoso ny fokotany hoe avoay le liste électorale hijerena iny anaranay aiza marina ny bureau de vote afiseo koa ny bureau de vote miaraka amin'ny fangitra misy an'le izy afa nisan'ny fokotany eny de afa nisan'ny bureau de vote eny bureau de vote tsina misy fokotany tsina misy efatra ohatra zao tsika makatsy amin'ny zizira Bearvelo ao zao misy tamy fifidianana efa natao zany fokotany firy misy bureau de vote maromaro tena maromaro satria mifokotany ambondro na Analakely Soraka sy ny any na ohatr'zany de zay indrindra de zay no apetraka tsika hoe aleo tsara ho hita tsara hoe aiza ny fangitra misy an'le bureau de vote ka raha tsy anao izy de ahoana eny reo senireo ange de mahasanareo manao an'izany misy mansa miteny hoe nareo ny ao miara manao an'izao menimenina fotsiny sasany ara miteny hoe mivovo fotsiny nareo tsy mampanino zany zay resahana any fa le izy le tompontsoam-pirenena tsy maintsy jerena de hoe mila mailo mailo ka tsika rina moa zanaka pasteur aloha zao mba teneniko any zay efa nitezaina tam'izany reny hoe ny sotoavina de ninona manao ny marina zay foana ny nampianarina manao ny marina fa ny olona manao ny marina de toy ny liona tanora mandry tsy manana fa ireto olona ao am'seny ireto raha izao ny fomba fanaony na ao atraminy ary reo tsy mahita tory raha mivoaka mivavady ary reo sahirana satria raha hoe ny Analakely so de taritin'ny olona ery am 13 mai mandeha tongotra hoetin'ny olona miazakazaka eny voateriny eny an-trano rehefa manao ny tsy marina fa so de verinareo hoe vita moramora ny hafanapon'ny olona nge vokatry ny zavatra tsy marina ataonareo tsy misy mahafehan'izany tsisy mahafehan'izany na ny FFKM mara tsy afaka ifehan'ny olona hoe ok zay ny hafanaponareo ny amin'ny vokatry ny atezairany ka mampitandrina fotsiny hoe manaova marina de atoro tsara tahaka ny liona tanora ianareo ny fampitehan'ny Madagasikara zany sy ny fahantrany malagasy de vokatry ny fanjakan'ny tsy marina zay mihitsy noho ny tsy marina mahazo vahana de lasa potika ny firenena zay ary tsy henonyrina nga le teny ngia iandro ny Irina Rajoelina teneniko mantsy hoe iandro ny Irina Rajoelina fa izy nge le iteny azy hoe président ka izy efa tsy tokony ho président azonyrina tsara zay ny mahatonga ny teny ngia iandro ny Irina Rajoelina hoe ataotsika marina am'izay ny fitsarana vo tamin'ity herinandro ty sa tamin'ny herinandro teo no nataony an'izay ay dozy mantsy an'le olona zany ve ho any teniny zany mihitsy ny tenika dozy hoe manaiky izy zany fa fitsarana tsy marina natao teto Madagasikara raha izany raha mitevy-ravo amitenen'izay izy de fa manamarina zay fa tsy marina ny fitsarana teto fa mampalahelo raha izany fa zany mavery akady ny hoe ny tsy fahamarinana mahazo vahana no mamotika ny firenena zay fanjakana tsy tandalana de ao anatin'izany ny fanjakana tsy tandalana tsy fanarahana ny ny fangaroam-pahefana ny ato mitsatsaingoka ny asany zay efa koroleran'le etatsy fanjakana tsy tandalana zany fa vola tokony hiditra any am'doanina de misy manao aposy vola tonga any am trésor de ny zavatra ry aloha na tsy ao anaty budget de tonga de avily de ohatr' zany teneniko fanjakana tsy tandalana inona ny zatra mitranga tenen'le namana anankiray orangaty raha le 11 milliard nalain'ny commune Tananarivo nge ozy raha mifahafantarako azy tokony naverina talohan'ny 30 juin 2023 zany ve zany ozy izy le izy findramam-bola iny ozy de teo hoe heritaona de teo ny tokony naverina tozy hoe fanga mahay an'izany io iza ozy izy io mery io anga mahay an'izany io ange olona tsy mitana ny teniny akory
ary tsy aona zao ty sordira be manaona ny ay moa nareo talatamaty tsy aty Antananarivo fa eraka Antananarivo siko eo ambodimitary arina de efa tsy mifakahita tsony tamin'ny anao nandeha taty zao iny digy fa tsy any ampivoatanana akory mbola ty amin'ny sisiny zany taratasy sy ny plastika sy oka reriny tany tsisy mery Antananarivo zay namany tsy misy fa na misy ary lizy moa tsy hainko le asany de namany tsy misy zay ka tenenina am'reny le karaman'le mpanala sordira sy any tsy milamina tsara de zareo zany ao anatiny dao zao ange mialatsiny ange le mialatsiny satria ohatra mba fatapatatry ny ray Gédésil andray vahiny tiako resana am'rina mba fatapatatry any io fianakaviana ndretsy toaina io ny tao amin'ny herimady moa PCA ny herimady ny anina paraky tsara sotra ohatrohatr' zany nanao vireo sy ny etsetra tena mpandraraha tena mba nandeha araka ny tokony ho izy nitezaina araky ny tokony ho izy ny ray aman-dreniny de nanana ny sotoavina ara-dalàna fitizanany nanao merana Antananarivo ty mahagaga mahamenatra mahampalahelo maninona le fanjakana fohy be no mitazana fotsiny ka izy le fanjakana fohy be satria ny tsy afaka iteny mihitsy ny fanjakana fohy be tsy olonay ny mpitatana ny tanàna nefa le capitale no fitaratry ny firenena anankiray vao mitenao fa Frantsa de Paris zay zany hoe nefa ho avy vahiny eto sordira tsy fakahitana sotra le valiny efa nahita jamba mifampitatana verina de makaizy reo olona reo raha petraka eo amin'ny tany malalaka anankiray fa ato amin'ny akavia ohatra misy rano ato amin'ny akavanana misy antsana de ho avy de avelanao le olona jamba mifampitatana reo fa lasa ianao mandeha makaizy reo olona reo zay le zavatra mitranga ka iny raha antsika atao anatiny fa ny Comoriana ny Maldiva ny Réunionnais ny Mauritiana tsy te halala zay fomba fitatana antsika raha antsika ohatrany hoe raha antsika ty zany ka le vahiny ho avy tsy te tonga de sordira no hitany ary reo mandehandeha eny zao nge loriny efa fantatry ny olona hoe raha tsy manjary ny raha ao Madagasikara zay nge efa fantatry ny olona ireto ny te andray an'io Gédésil io zao moa de asina saina daholo ty rond-point zay asina saina le firenena zay tsy mirarana tsy misy aloha tsy asinkio tsisy zavatra inona moa dikan'ny hoe hatrany fikarakarana ny atleta tsy misy hoe toerana fanaovana fanatanjahantena tena naorina io Barea stade Barea io angamba ny tena mba nataony zavatra nataon'ny Knaps indray ny tsambikinany mafy nefa saiko samborony le ranga DG tamin'ny fotoanandrony de zay tsy misy fikarakarana ny atleta abdiange zany riny de tsy misy ataony zay le izy ka de zay ny zavatra fipetraky ny raharaha mampalahelo fa hitatsika mihitsy ry vahoaka malagasy fa ny olona badra odra rehefa manao ny tsy marina na manam-paizana ara de lasa badra odra hitatsika ireny tamin'ny resaka HCC hoe mpampianatra ny droit constitutionnel eny akatso hay olona tsy marina de rehefa tsy marina manaonao foana ohatr'ireny reny mpikambana hoe HCC taloha reny lasa miady hevitra amin'ity resaka hoe article 42 de lasa manjao ho afa baraka de zay afa baraka fotsiny anareo le mpampianatra droit ianareo le olobe neritreretina hoe mba mariny reny olona reny ay rehefa tsy marina eo amin'ny fitondran-tena de hita mivoaka aty amin'ny anaka zao nefa raha-pirenena no resaka eto zao fandarana miara-manonja de iraha basianareo amerimberina aminareo hoe rajoelona iandro ny rina tsy afaka milatsaka tsony ary izy tsy hangataka an'izany fa aza resahana tsony zany ianareo RD mitomany fa ampoanareo zay zavatra zay de fa mila mailotsika am'le hoe iza nisy olo azy fa ohatrany efa miomakomana efa manao resa be ny olona hoe ianona hono ny to ilatsaka to ny sado kabineta hono ny ilatsaka ohatr'zay ka ny seni mety ao anatin'le préparatif an'izany zavatra zany engane ka tso zany fa mampitandrana fotsiny hoe manaova marina rery seni fa ny manao ny marina no mety indrindra sy eken'ny rehetra zay ny tena tsy maintsy horasahana ary ny rina indrindra napahafantatra anareo anjazavatra zany tamin'ity an'io ty fa ny telefona ny ala elonareo zao
teny soratra masina no entiko amaranana amaraparantsika ny ifandarana izay nataoko teto amin'ny miara-manonja dia zao hoe ny fanahinareo rehetra ny tebitebinareo rehetra dia apetra ho amiko jesosy fa izany no izany zay ny fanahina sy ny tebiteby malagasy zany mila mivavaka mandrakariva aloha tsika fa rehefa mivavaka ianao mivavaka manova zavatra de ho hitanareo fa mipitrapitra eo reo olonreo ary diazakazaka reo eny vatony re aeroplanina fa itsika tena mivavaka fa tsy hoe mivavabavaka tena mivavaka mino an'izany aka mino an'izany fa tena mivavaka vahoaka malagasy nefa efika emma koa moantsy tsy manao izany ambaniny zavatra fa de hitarika atsika vahoaka malagasy ny amin'ny vavaka mandrakariva hitantanana an'ity zavatra fifidianana hitrango ity fa dia za zany eto de efa manomboka manao veloma nga iandro nirina rajoelona marina fa hoe any amin'ny volana novambra izy na desambra vao hijanona fa zao de efa manao veloma azy am'izay mba tsarony hoe nanao veloma raha montarsona izy matsy ny teny repandeha hoe aza taiza moa iny de hoe any zay andry ka ianao zay ka nisy ohatroatra zany inge tamin'ny 2018 ay mba sao de mba hoe tafahoany zay fa ny antony tsy intéressé am'izany mihitsy ny tena moa zany de zay de zay dia mametraka anareo irina moa zany sy faniry mbola manohy zao fandaharan'zao fa ny tenanay dia mandao anareo kely ary de mametraka amin'ny heriny angamba tsy eo fa miaraka amin'ny fianakaviako amin'ny herin'io alarby makarivotra kely aloha zany makarivotra kely no ny antony samy hafa fefa kaiky indray farany tena farany ty andriamatora motarsona ianao ma tsy mpandehandeha any amin'ny faritra avaratra any voaingana no be ny tanàna roapolo tany amin'ny faritra marotsetra miantso vonjeo hoe tena 3 ny kilao an'ny vanila maintso tena nefa hoe misokatra ny rezaky ny tontolo la vanila zany aona mba fahitanao an'zay mba hoe ndray miserana fotsiny atao mpamaranana zany vokatra le fitiavatena ny reti mpitondry zany nisy fampanantenana matsy tena totra an'zao tiandry zalaho fehezina le izy de nampidininy ambany be mba azahoany mivarotra azy ohatroatra zay nge le zavatra mitrangy de zao areo be ny tanàna ny antso vonjereo tsy hoe misy mpanohana fitondrana ny akabiazany mihitsy fanga zany akory ny akabiazany fa zao za tsy misy andatsanareo hoe kakeriny ambolokelytinareo fa ny zavatra tenenina fotsiny de zao hoe vokatra le tsy faiza mitatana sy le fitiavatena fitiavam-bola an'ty fitondrany ty na tonga an'izany nefa ny vanila io tsy tokony isy problema ohatra tsara tsika rereny tsika nge ny mpanondrana voalohany amin'ny vanille noho izany tsika no mifehan'le marché fa tsy le marché no mifehatsika zay ka de zay no tenenina aminareo dia mievera tsara tena fa zany fitiavateny zany daholy no nitranga teto amin'ity fireneny ity dia manao velomanareo ny tena nayary eny ary isoratsika andriamato raha motarsona alleloia mitondra fanazavana mitondra ihany keo famelabelarana amin'ny raharaha-pirenena eto amintsika somary mibahatoerana moa zany ny tontolo mpifidianana tamin'ity indray mitorandrikity hoe fiteny hoe normal be zany satria tena isaky ny 5 taona vao misy ny fifidianana filoam-pirenena de samy sary-piaro matony olona mitsikera matony olona miteny samy sary-piaro ary tsy vitany hoe sary-piaro amin'ity fireneny ity fa tena tsy te iaina ao anatin'ny fahantrana sy ny fahavoazana intsony ny olona fa tena hoe ok zay ity fahantrany ity fa tena tsy mety tsony tsy saza malagasy ny président ny candidat Marc Ravalomanana moa miteny foana hoe tena tsy mendrika isako miteny tena tsy mendrika tena tsy saza malagasy izao zavatra miseho izao zany afaka minitra vitsy dia andraytsika ny solombavambahoaka ny Madagasikara voafidy tao amin'ny distrika namparafaravola ny député Rabekijana Solofoera araka nefa nambaratsika teo manana zavatra ambara ihany koa zany na eo amin'ny tontolo politika na ny vaovao any an-tanàna rehetrarehetrany dia ho raisitsika ny député Rabekijana Solofera afaka minitra vitsy nisy miteny aminareo ny amin'ny hoe voapirofo mihitsy zao am'izao fiainantsika eto Madagasikara zao voapirofo
ny antsoantson'ny olona na tonga ny olona ny talao mihitsy hoe Andriamatoa Marc Ravalomanana milatsay ianao de voapirofo satria maninona satria tena mafy ilay fahasairanana eto amin'ity firenena ity. Dia moa zany ny président Marc Ravalomanana namaly hoe valiko ny antsonareo fa dia fiangavianareo fa ilatsaka. Zay zany zao le izy. Dia maninona satria ireny zavabita maro de maro tsy voatanisa nandritra ny fitondrana noentin'ny président Marc Ravalomanana ireny tonga de efa maka toerana zany ny député Rabekizana nandritra ny fotoana ny tantanan'ny président Marc Ravalomanana ny firenena malagasy dia maro ny zavatra vitany ary tsy hoe vita fotsiny fa nolovainy ny taranaka faramandimby nolovaina nisy mbola tsy teraka tamin'izany fa efa vorisaina amin'izao fotoana izao dia mampatsiany iray aman-dreny hoe hatreo amin'ny 7 ane dia zao ny zavatra natao teto Madagasikara ahoana moa ny tsy resahana an'izany tsy maintsy resahana zany satria zao ao ny manana spécialité amin'ny fananganana sy fanamboarana sy fikojakojana président Marc Ravalomanana zay sy ny ekipany fa ao ihany koa manana spécialité na hoe manana fahaizana mihitsy amin'ny fanampitehana ary io tsy resaka hoe zavatra materiela ihany mipotika fa hatramina toetsaina potika hatramina fanabeazana potika ny mahaolona potika be de be ny fahampitehana eto amin'ity firenena ity ka matoa zany mampatsiahy ndray aman-dreny mampatsiahy ny zay ny aina sy nahita ny hoe maro ny zavatra vitan'ny président Marc Ravalomanana nandritra ny fotoana ny tantanany amin'ny Madagasikara dia tena tokony atao tokoa zay mila mpahafantarana zay io zao ohatra fotsiny io resaka hoe bypass io anefa financement non remboursable tamin'ny japonais raha vao mitentsika japonais volan'ny japonais zany no nanaovana an'io bypass io izany tsy mahazo tombontsoa amin'io vola tsy averina vao nijeren'le document mihitsy voaingana kely vola tsy averina matoa tsy averina le izy dia vokatry ny fahatokisana izany tsika ity manao téléférika ny taranako ao mbola manomerina an'io zao fiainam-boteasy Tananarivo tara daholo ny akamaroan'ny olona makany akoron-drano anao mitsoka makaiza anao mitsoka dia zay le izy miaraba namana fanirira zafy manantany dia ho avy eo ihany koa ny député Rabekizana fefotazanao ndahoary namana fanirira eny ary sady miaraba no misaotra andrina no misaotra ny tonton Rakotoandrina Motarson Alléluia nenay moa hoan'ny fanajana dia asianay tonton foana rehefa olon-dehibe ohatran'ireny zany député tsy atao honorable ndray satria samy amin'ny voninahitra sy ny sisa zany fa tonton Mota zany mahafinaritra mihitsy ny fanio-kevitry tonton Mota ary any amin'izay ale rehetrarehetra any dia hoe ampitobo le fandraisana anjara fitenena ny tonton Mota fa tohatry ny isakalarobe fotsiny fa zay mila meno an'ilay fanazavany matetitetika dia mbola alamintsika zay rehetrarehetra zay mirabantsika naizanaiza toerana misy atsika mandray ny YouTube aloha tsika fa mbola miady mafy ao anaty Facebook eo namana teknisiana rehetra zay mikariko amin'ny famerenana fandarantsika amin'ny tambajotra sosialy amin'ny alalan'ny Facebook zany ny namana eto atoerana ny ampitan-dranomasina arabaina daholy isika rehetrarehetra dia le mot-clé atsika ny amin'ny hoe efa ray makabahana roa fiomanana telo de lasa efa ao anatin'ny ray makabahantsika io dia efa mametrapetraka ny ekipa rehetrarehetra hiatrika ny famerenana ao anatin'izay fanavotam-pirenena izay araka ny tenin'ny député Rabekizana izy moa nitondra an'izay mot-clé zay tamintsika ny amin'ny hoe fifidianana fanavotam-pirenena io dia efa samy miomana amin'izay daholo ny rehetra zany satria tena andray andraikitra lehibe isika efa nambarako teo zany fa ny androany moa zany dia ny honorable efa tafaraka amintsika robe zao ny araka amintsika député Solofery Rabekizana zay vao vita amin'ny district na Parafaravola avy any aloatra mangoro tompona andraikitra ihany koa anivon'ny antokotiko Madagasikara satria ny solomamoaka moa mpikambana amin'ny bureau politika sady manana andraikitra lehibe amin'iny Paris iny
aisy pari any loatra mangoro ny Ambatondrazaka any zany ka rehefa miresaka Ambatondrazaka de misy Andilamena misy Aparafaravola tsara ihany manamarika an'izay zany aloatra zay fa mangoro moa zany Nosy-Beanala sy Moramanga zany anakavy amindreny any reo zany hoe fianakaviana ray any reo. Député Rabekijana efa eto akaiky eto miaraba tonga sondray tsika eto amin'ny fandarana miaraba atsika gogona rehetrarehetra any Ambahibory rehetrarehetra any any anaty ala jiaby any sady miaraka amin'ny écouteur amin'ny téléphone ao no miaraka amin'ny radio carte sy ny sisa sy ny radio isan-tokantrano rehetrarehetra any de tafaradalana ndray tsika misy marobe misy député Rabekijana mpanaraka atsika fa etola zany de anovana kopatanana ary monsieur Né zay Aparafaravola vice président d'estime ry Ray Edmond ny Paramanina piano atsika anie zany ry madame Lalao ao Ambatondrazaka ao maro be mihitsy anareo no miantso moa zany fa zay tsaroko de anovako kopatanana. Miaraba député. Miaraba namana faniry miaraba technicien rehetra eto amin'ny miara-manonja sy ny radio Mada miaraba ny technicien any amin'ny MBS Ambatondrazaka zay manaparitaka ny feo any district anaky telo de district Andilamena, district Ambatondrazaka, district ana Parafaravola. Miaraba mivoaka rehetra eto Madagasikara sy ny anampitan-dranomasina indrindra sogadinina manokana dia vahoaka any amin'ny district ana Parafaravola zay na toerana na lan'ny tena ny fideny tena moa de zay tsy maintsy arabaina manokana sogadinina manokana ny koko izay ho an'ny commune rurale Nororo matetika de tena mangataka an'io kokoa io sy ny commune rurale Ambohijanary ary ny commune rurale Andranobe indrindra ny ao Amorarano Chrome zay pitarika ny etokotika Madagasikara amin'ny Comptim namana Rakoto de tena miangavy mihitsy hoe mba ataovy kokoa manokana monsieur le député fa zava-dehibe ny fanentanana an'ity miara-manonja sy an'ity atokotika Madagasikara ity indrindra ny fametrahana any président Marc Ravalomanana eo amin'ny toerany ka dia miaraba antsika rehetra miaraba namana faniry misaotra ny amin'ny fandraisana namana faniry eny ary député Rabekijana maromaro zavatra resantsika fa vaovao mafinaritra vaovao lehibe aloha rehefa nanambara ny fandraisana ny antso nataon'ny mpikatroka sy ireo olona rehetra tany amin'izay nalehany Filoha Marc Ravalomanana ka nyteny hoe ekeko ny fangatahanareo ho candidat de mbola nao mafisiny tamin'ny fomba ofisialy zany taorina ny famoahana lay didim-panjakana manaiky ny mpifidy an-Datsabato amin'ny 7 volana Novambra fifidianana filoham-pirenena dia nambara ny Filoha Marc Ravalomanana ny fahavononany amin'ny alalan'ny programme MAP plus zany hoe fitohiza amin'ny MAP voalohany sy MAP faharoa nahitana vokatsoa tamin'ny fitantanana firenena dia mitombo indray zany ny fanantenana lehibe ho an'ny vahoaka malagasy satria dia namoaka boky ny mpitandrina Andriamasinoro Fidy Malala nanoratra manokana ny boky ny tantaram-piaina ny Filoha Marc Ravalomanana sy Ramatoavadina zay namakivaky ny fiainana ary nahavita nandresy ny fahantrana de ny lohateny'ity boky ity de hoe ady amin'ny fahantrana io izy eo ady amin'ny fahantrana olona maharesy ny fahantrana zany hoe olona avy teny amin'ny tontolon'ny fahantrana no naharesy ny fahantrana ary mizara am'zany amin'ny fiarahamonina amin'izao fotoana izao de akasitrahana betsaka mihitsy ny Filoha Marc Ravalomanana ny vady ny jorovavolombelona ny tantara ny fiainana ka nahatonga am'izay hoe succès réussite amin'izao fotoana izao ary ny mpanoratra ihany koa ny mpitandrina Fidy Malala ihany koa de isoratsika ka ity boky ity voaka le izy omaly ary teny amin'ny tambajotra sosialy teny amin'ny vaovao samy hafa teny de fa maro be mihitsy ianareo no manoratra aminay aty amin'ny inona moa zany ny MP sy ny sisa député ny amin'ny ahoana ny azonazy tena misy zavatra malina betsaka mihitsy ato anatin'ity boky ity ary mora vakina tena mafinaritra be mihitsy ny zany zavatra noraketina ato amin'ny tato de 27 page izy ity fa nanoratra amin'ny boky moa zany
dia ny mpitandrina fidy malala zay tenenitsika teo zany fa 4 taona ny tandremana ny mpitandrina fidy malala tamin'ny taona 7 izy no nanomboka mitandrina tena enjana satria mpitandrina amin'ny FJKM Mavaratra Andohalo izy sonao dabartany Antananarivo Atsinanana nanomboka tamin'ny 3 zany de marobe moa zany reo traikefa nandalovany ary anisany niara-niasa akaiky tamin'ny filomarika Ravalomanina hatrany izy de mahafantatra tsara am'izay lafinjavatra zay nandritry n'ilay hoe colloque no nitondrany filoha Marika Ravalomanana ny tantara ao anatin'izay nandresena ny fahantrana izay izy ity de fikeonando fanao ny faculté de théologie isa-taona zany tany amin'ny volana febroary tany hoany nanatanterahana azy de ny lohateny tamin'izay na loha hevitra de hoe ady amin'ny fahantrana sy ny olona maresy fahantrana de zay ny foto-kevitra ny mpanina de ny filoha Marika Ravalomanana no nasaina tamin'izay fa teo ny filoha Marika Ravalomanana tena izy tena mihitsy no raisiny ohatra vavolombelona ny aina ny zava-misy zay atao anatin'izany fiainana izany nandalo mivakivakim-piainana teo amin'ny tontolo ny Ray aman-dreny tontolo ny fizakantena amin'ny fiainana ny ainany tsy fananana amin'ny fahantrana sy ny sisa ary nahita ny fahombiazana ihany koa tao anatin'ny ady sarotra ary tonga tompon'andraikitra ambony lehibe teto amin'ny firenena de nizarany zany tamin'ny vahoaka malagasy ho an'ny firenena de mahafinaritra be ity boky ity petsaka ny lesona azo raisina am'ty amaky sombiny ary rehefa aveo fa aloha zay sy namana député Rabekijana iresaka an'izy ity boky indray zany député Rabekijana tena faly betsaka ny tena faly satria tena hoe lesona azo raisina ary azo ampiarina amin'ny fiainana no zarainy filoha Marika Ravalomanana ao anatin'izany boky zay mitantara amin'ny fiainana zany député misaotra namana faniry ary fantatra mihitsy hoe olona kristianina président Marika Ravalomanana ny antony ravonanana zay intention nanana zay fanindrina anamboatra boky mikasika ny tantaram-piainana zay de tonga tao an-tsainy voalohany de naka-mpitandrina izy satria mpitandrina nanao théologie nanao manana traikefa amina resaka littérature de zay ny fantatra mihitsy hoe tena olona kristianina président Marika Ravalomanana mikasika an'io tantara amin'ny bokiny io moa zany namana faniry de omaly ariva tamin'ny 3 sasany izy io ny navoaka ary nanatsona ny député sy ny bureau politique ary ny mpikambana rehetra ao anatin'ny atoko tiako Madagasikara zay miara-miasa akaiky amin'ny président Marika Ravalomanana zavatra tsapa amin'ny boky io dia fiainan'ny président Marika Ravalomanana nandritry ny androm-piainany ary tao anatin'le fahasahiranana mihitsy izy no nanomboka niainga tamin'io ary rehefa tafita amin'ny fiainana izy dia zay natsiarovany hoe tena marika hoe anina tantaram-piainana ary ny zavatra tsy latsa-danja tamin'io dia iniany Lalao Ravalomanana koa dia nampidiriny tao satria efa nitondra andraikitra lehibe teto amin'ny tany sy ny firenena dia maire ny commune eto Antananarivo renivohitra zany zavatra zany dia marika zany fa izareo mivady de samby nandray anjara tamin'ity firenena ity ary mpandraraha manokana i président Marika Ravalomanana sy ny vadiny ary hita ireo tanora rehetra zay tsy anasa ary nanome zara ho an'ny tantsaha sy nanome zara ho an'ireo olona rehetra nampiasainy tao amin'ny orinasandreo ary zany zava-dehibe amin'ny fiainana ary rary vitsy zany hoe malagasy mahavita an'izay ary ny tena mampiavaka amin'ny président Marika Ravalomanana namana faniry de le resaka eo amin'le traikefa leadership ary indrindrandrindra ny fahaiza mitarika sy manome baiko an'ireo olona reo ary zay mampiavaka ny président Marika Ravalomanana izay afanganam-pandeha amina fahaiza mitarika zay zay ny eny ary ambola anokafana tsy anokafana moa zany fa anokanana fotoana izy ity zany famakafakana izy io mbo mivoaka omaly moa io boky io misy 20 page izy io ary mba misy tambony any zany mba amidy amin'ny vidiny 2 ariary ny vidiny izy io ary zava-dehibe ho an'ny vahoaka malagasy indrindrandrindra ho anareo tanora rehetra izay hiatrika amin'ny fiainana
ny mba mamaky an'io boky io sady mora vakina io boky io a mora akana lesony alohan'ny dirako sy ny deputera Bekijana amina adevitra sy loha hevitra fa de hitondra sombony kely amintsika fotsiny a segondra nao makiko am'ty fa goavana be ny zavatra voasoratra ato anatin'ity a ao amin'ny pejy 9 amakely fotsiny zany ame kely am'le sombitsombo no atsika de afataratsika hoe zany ny esprit zay voasoratra sy ato anatin'ity izao zany indrindra farany tamin'ray tapo zaza 9 ary izay no natonga aho no mena anarana hoe Ravalomanana nanahirana ny olona tam'izany satria sahirana raha-pivelomana raha teo ny ray aman-dreniko amin'ny mahazaza farany de efa lehibe ny reniko vao niteraka voatery ny velomona tamin'ny ronon'omby fony fahazaza satria tsy ampy noho ndreny ro tantaraina tamiko avokoa izany fahasaranany olona tamiko zany taty aorina ary izay nandona ny foko sy nampiasa ny lohako ary napetsika ny tanako toazasa izay mihitsy ilay mahamalagasy rehefa tairina ny hampopony de mietsika izy olony fony malagasy rehefa ireo telo ireo no mietsika de mandeha sy mizotra tsara ny raharaha fo irf amin'ny anglais zany lo head tanana hand zay le toazasa andresana fiainana sy fahitrehana fantrana efa voalazako fa niainako atry ny fonikely sy atramin'ny fahazazana ny fantrana ny fianakaviana rehetra tany ambanivohitra dia samy niaina tam'izany ary niainga avy tamin'ny tsy misy mihitsy izahay fa manakolazayna sy hozaraina aminareo ankehitriny tsy navelany dada nandeha nianatra tany Ambohimalaza aho raha tsy avy nakavilona aloha ary rehefa vita zany de mbola nasainy mama naka anandrano indray koa aho amidy misy fotoana mbola mitondra ny zaitra amidy satria mpanjaitra i mamy zany rehetra zany niainako ka nandona ny ambopoko sady napietsika ahy hiady amin'ny fantrana sombon'zay zaraiko amintsika zay niaina ny filoha marika Ravalomanana fa marobe izy ato fa rehefa mivoaka moa boky de anjaratsika deputera Bekijana zany fa de mino fa efa mangetahita ny azo an'ity koa ny any loatra mangory fa tsy maintsy mbola manao commande moa zany eny ary deputera Bekijana aloalotsika iadevitra kely am'ty resaka zay miazakazaka mafy ty am'izao fotoana zao ina moa tytsika resahana anatin'izay satria ao anatin'ny fanomanana fifidianana antsika zao am'izao fotoana zao ny endriky ny fanomanana fifidianana raha ny fiazakazaka am'izao fotoana zao ny mpitarika any antoko tsara tafina zany hoe Andriamatoa Auguste de miteny hoe mampanabe ihany le 6000 bureau de vote fictif 6000 bureau de vote miforonina mbola tsy mitentsika hoe fictif na tsy fictif fa mila fatatsika hoe aiza izy ireo ny teo anivon'ny antoko malagasy miaramainga de miteny tsy naneho ny fahagagany ny amin'ny fomba ikirakirana ny lisym-pifidianana ary nanambara ihany koa izy ireo ny amin'ny hoe tohatrony nefa misy fanerenan-kolaka ary hafahafa mifetsika ataon'ireo tompona ndraiky mpanjakana préfet sy ny chef district mandeha midiny eny anivon'ny commune eny hanaramaso sy hanao tombana ary mangataka tatitra am'ireo tompona ndraikitra maro samihafa izy ireo de nitondra fiahiahinany amin'ny lisym-pifidianana ny amin'ny fisian'ny fokotany sy ny birao mpandatsaham-bato vaovao tsy hifanaraka n'izany fokotany zany zay mbola tsy mazava ary tsy hitasotro zany eo anivon'ny seny filoha marika Ravalomanana indray tamin'ny valalesaka amin'ny mpanao gazety nataony tamin'ny alatsanainy teo de tena nitondra fanakianana misy ny amin'ny hoe totaky miodikodina fotsiny le filohan'ny seny maneho hevitra fa ny zavatra marobe zay mila fanontaniana dia saika tena manjavozavo ohatra ao anatin'izany famoronana reo fokotany zay riska na alabato izany ary eo anatin'izany ihany koa nambara ny filoha marika Ravalomanana itony fanerena tompona ndraikitra ambony hidina ny fotonytony zay efa endriky ny alabato zay nambara ny filoha marika Ravalomanana ny lisym-pifidianana ihany koa zay nisy ezaka lehibe nataon'ny antoko tiako Madagasikara ny fampiakarana ny isa mpifidy ao anatin'izany mba hahafahan'ny mpifidy mandray anjara amin'ny latsabato de misy fanjavozavona maro samihafa amin'ny akapobeany zany de miteny avokoa ny akamarony re tompona ndraikitra maro samihafa ao anatin'izay asan'ny seny izay ngiasery zazafy mahova moa zany de niteny misy tamin'ny interview tamin'ny ataony tamin'ny RFI ny amin'ny hoe misy kara-panondro any hoany amin'ny efatra tapitra isany hoany zay mampanabe ny any ny fomba ikarakarana an'izany ary fatatsika tsara fa ny kara-panondro ny lisym-pifidianana no fomba ahafahana mangala bato indrindra miainga avy any fotony ny endriky ny fanosana vato sy ny fomba fikarakarana izany ao anatin'ilay PV na procès verbal zany deputera Bekijana
ny filohanyseny de to manamary tena fa hoe miasa tsara mandeha araky ny tokony izy saingy rehefa enona l izy de etreo misy fironona sy fitongolanana ihany amin'ny fitondram-panjakana ka manameloka ny amin'ny hoe firotsahana mialoha sy ny hoe famoahana programa ho an'ny kandida ho an'ny député Rabekitsana nga mba manakambara-petsaka misaotra petsaka na manafaniry reo membre ny seni ireo a dia natolotra vondrona samy hafa ary ny solom-bavambahoaka ny anteny mera-pirenena dia anisany nanolotra olona ao anatin'ireo membre ny senia sy ny ACC ireo mihoatra an'izay dia mitodika manokana ho anareo membre ny seni rehetra nareo indépendant nareo maleo tena ary dikan'izay maleo tena zay tsy misy tokony andray baiko tanteraka any fitondram-panjakana satria olona napetraka teo nareo a de zay zany ny tokony ho tsapanareo hoe tsy andray baiko avy any amin'ny fitondra fa manana ny initiative anareo a ianareo membre ny seni rehetrarehetra mihoatra par rapport an'izay namana faniry dia tokony ayaka lesona izy ireo satria nge zay nge natonga andre système andre 73 député reny satria fantatry le solom-bavambahoaka fantongilana loatra tany fitondram-panjakana le membre seni de raikitra iny événement 73 député tamin'ny mandana teo aloha reny ka ny zavatra mety ho izy raha sanatria ka tsy petraka neutralité ndry zareo amin'io a dia mety hitranga ihany koa zay zavatra zay ka fifidianana moa ty efa memanakaiky ndresaka anao teo mikasika andreo solon-tenam-panjakana ny préfet sy ny chef district izay midina ary manao rapport midina any amin'ny tsy maintsy mitety commune roa na telo isan-kerinandro de manao tatitra isaky ny tapabolana aty amin'ny ministère tsy asan'ny chef district sy ny préfet nge zany manao tatitra zany fa ny manao tatitra ary baiko ny lalam-panorenana dia ny solom-bavambahoaka n'olom-boafidy fa ny préfet sy ny chef district dia mana tanteraka ny baiko sy mijery ny resaka tsy fandripalemana zareo ny lehibe ny OMC organe mixte de conception any amin'ny préfecture sy ny district zay ndreketandry zareo any ary manao ny asa-panjakana ara-dalàna ary nagaga dia naninona hatram'zay tsy nomeny ministra izay baiko zay fa efa 2 volana 3 volana alohan'ny fifidianana vao misy an'izay baiko omenandreo chef district sy préfecture reo sy ireo préfet reo ary ny tokony ho tsapan'ireo préfet sy chef district reo de tokony hijery le neutralité d'administration zareo reo satria tsy tokony ho zareo zany zao tokony ho neutre manompoka zao fa tsy miandany amin'ny fitondram-panjakana marina ministère andry zareo dia ministre zareo de olom-botendry ao anaty membre ny gouvernement fa tsy tokony hoe de tena hitanila loatra any am'le ho candidat-panjakana zareo manompoka izao ka tsy hitako hoe fatara loatra ny fanaovan'ny tatitra zany ary misy pression avy ety ambony ary io nge avoandry zareo fitondram-panjakana ihany io satria ohatra préfet tonga manao tatitra any na chef district mitety andreo jeren'le vahoaka fotsiny zareo tsisy ninina azo atao ka hiteny vitanainy zao vita fitondram-panjakana ny lalany zao vita fitondram-panjakana inona ny zavatra vitany eo ka voamay azy zareo ho aratsin'le vahoaka satria taraina eo ny vahoaka hoe mahantra zay tsy manako any inona ny azon'ny préfet sy chef district atao zareo ve afaka anome hoe ity misy vary atolotra anareo ialana am'le fantrana na masomboly tsy afaka ny manao an'izany zareo fa nendry zareo fotsiny de manatanteraka le baiko hoe izao no ordre avy any ambony any resaka insécurité zao de ohatrany any amin'ny district ako zao
resaka ny sécurité ny jerevatsika satria fa mijery an'izay am'le 24 ho avy zao a de tampona 2 volana ilay olona tratra olona anankiroa mianaka vehivavy tratra ny kidnapping tao Asamamy am'le 24 ho avy zao tratra feno 2 volana atramitsika amin'ny teny zao misy miaramila mobilisena atrany amin'ny 300 Asamamy amin'io Samamy io amin'ny distrikena Parafaravolo tsy mbola misy efeny zany hatram'izao mbola tsitatra mbola tsita hatram'izao mbola any ampelantanan'le dahalo le mpanao kidnapping le olona anankiroa tamin'ny afakofakomaly any amin'ny commune iray any Ambodirano nisy tovolahy ray koa tratra ny kidnapping de fa teny ampelantanan'le dahalo de niady indray le dahalo de afaka miporitsaka le soran'Andriamanitra afaka miporitsaka le tovolahy kely ao Taparafaravola tamin'ny herinandro iny commune rurale commune urbaine Parafaravola misy lasa koa de zany zavatra zany ve de inona tsy zany tokony ho zany no jeren'le fitondram-panjakana zany ny asan'ny chef district sy ny préfet fa tsy tatara kangatsy amanorana any hoe navita an'izao fitondram-panjakana nao vita an'izao odo inona moa zavatra vita fitondram-panjakana ohatra distrikena Parafaravola fotsiny teneniko zavatra ohatra zany no tokony ho jerena ka ho avy ny fifidianana ary io tsy maintsy tonga na hoelana hoaingana zay indrindra le vahoaka efa matsapa ny fahasahiranany a manoloana an'izao situation zao ary ny vahoaka de efa leo zay nge mahatonga namorona le fitenenana hoe ity fifidianana indray mandeha tya de fifidianana ho fanavotam-pirenena ny antony ao anatin'ny itsoka mangitsikitsoka ny fantrana mangitsikitsoka ny vahoaka malagasy ary tsy hain'ireo mpitondra reo mihitsy ny hoe manahoana moa ny fomba fitondrana zany vahoaka zany de zay ny tena problème am'ty zavatra ty ka io alao avy ny fifidianana fa ny zavatra misy raha tsy mitandrina tsara reo ratsiratsy noho ny résultat azony Eratsonary mampianina teo ny président Eratsonary mampianina teo no ary zay mahatonga andry zareo tady manœuvre dilatoire hitady hevitra hoe anakory-tantana an'le fifidianana zay miteny any amin'ny CENI zareo de izay nge mahatonga ny hoe tady horaketiny zareo nefa lalam-panorenana io raha vao tsy mampiatra ny daty fifidianana io zany zareo de mandika ny lalam-panorenana satria efa daty voatondra lalam-panorenana hoe ary efa nanome baiko nanome daty ny CENI amin'ny 9 novambra ny fifidianana andiny voalohany ny filoham-pirenena amin'ny 20 desambra ny fifidianana faharoa amin'ny 9 septambra no tsy maintsy mametra-pialana ny président aperinasa raha ohatra ka irotsaka ny fametrana ny dépôt de candidature efa minerinandro ambony ny manompoka ny fametrana ny dépôt de candidature ny appel ny fiantsonan'ny mpifidy efa vita ny efa nandeha ny fiantsona mpifidy inona koa ny tiantony tsy anaovana le fifidianana ka ho atsika ao anatin'ny atokotika Madagasikara manokana dia ny vahoaka ao aorianatsika de tena miandrandra mihitsy hoe zany fanovana zany ary manantena zareo fa président Marc Ravalomanana no anavitra nyity firenena tya ka zay mahatonga ny hoe ity fifidianana indray mandeha ty de fifidianana fanavotam-pirenena ohatra kaiky fotsiny io resaka boky navoaka amin'ny président Marc Ravalomanana ary ny président Marc Ravalomanana irery zao nefa nanome tondrozotra hoe map plus inony karazana PGE iasany raha ohatra ka tain'Andriamanitra ho tafapetraka ho filoham-pirenena izy iny map plus iny zany hoe anoa ho fifanohizana le map 1 sy map 2 le taloha de map plus fantatry le vahoaka zay zavatra zay de zay no mahatonga hoe efa
tongotra ambiandakana ny entsika efa vonina daholo ny ekipa rehetrarehetra de zay ny atahora li ao anatin'ny fitondram-panjakana reo mpitondra am'izao fotoana zao hoe ny tiako Madagasikara no efa tena vonina am'izao fotoana izao. Rehefa miresaka ny any mitsika moa zany député Rabekijana loatra mangoro sy ny rehetrarehetra de hoe ohatran'ny niany ny aty zany hoe tiako tenenina zany de hoe miara mitovy fahoriana amin'ny fiainana aty an-drenivohitra ohatran'ny any Maroantsetra ohatran'ny any Sambava ohatran'ny any Atsimatsinanana ny any Parafaravola ny any Ambatondrazaka satria sahirana daholo ny olona am'izao fotoana izao fa manao ny ezaka ezaka ihany eo anatrehan'izany ary zay koa no mahatsara n'le hoe eo ny olombofidy ny antoko Madagasikara tsy mitsahatra mitety commune mijery ihany koa ary mitondra am'izay vahaolana amin'ny alalan'ny hoe mbola hiverina ary hitondra am'izay hoe masoandrom-piainana ho an'ny vahoaka malagasy zay indrindra député Rabekijana marobe no mantany tonga ty amin'ny tsika ny amin'ny hoe ahoana sy ahoana mifananganana n'lay komity mpanohana ny marika Ravalomanana ahoana sy ahoana ny tokony hifanantonana angamba raha loatra mangoro dia tompony afaka mitantaran'izany ianao député Rabekijana satria mba tsara ihany tondrana zany satria maro be mihitsy ireo SMS sy MP tonga aty amintsika. Ny fanomanana ny nanganana ny KMMR ny komity manohana ny président marika Ravalomanana dia efa manomboka efa manangana zany izahay zao ary efa manomboka miteten'ireo commune reo efa mametraka ny QG ohatra ny QG ny KMMR efa mipetraka ao Antanambe efa mametraka an'leo Parafaravola commune de efa any Morarano koa efa tafapetraka koa zany hoe ny districtna Parafaravola misy toerana telo zany commune lehibe de Antanambe de Parafaravola de any Morarano zany hoe voagere tsara mihitsy zany ny districtna Parafaravola tapany avaratra rehetrarehetra de ao Antanambe ampovoany rehetra de ao Parafaravola ary tapany atsimo rehetra de any Morarano tamin'ny herin'ny sabotsy teo izahay nametraka ny tany Morarano efa tafapetraka ny QG ao Morarano ny Antanambe efa tafapetraka efa ela de ny Parafaravola efa manomana ny fametrahana zay QG ny quartier général ny KMMR zay ka iatanina isika rehetra ao anatin'ny districtna Parafaravola satria efa misy tompon'andraikitra rehetra napetraka am'ireo quartier général reo. Faharoa dia redénomisation moa zany efa presque efa vita 99% ny redénomisation any amin'ny districtna Parafaravola ary ny efa miditra any amin'ny fokotany lehibe izahay zao manentana ny vahoaka midika zany fa tena tsy mijanona izahay ary zay mahatonga anay tsy de tonga matetika aty amin'ny miara-manonja miasa ho an'izany atokotiko Madagasikara zany ary manentana ny rehetrarehetra ny fikambanam-behivavy rehetra fa voentana daholo indrindrandrindra ny amin'ny zareo jeune team sy femme team efa mandeha daholo ka mino fa efa voarindra tsara ny zavatra rehetrarehetra mikasika an'io marina ny olona rehetrarehetra satria hiditra ao nefa politika ny lalaovina tokony hisy stratégie ihany amin'ny fandraisana an'izay zavatra satria itsika tiako Madagasikara de manana structure manana rafitra ka de tsy maintsy ajaitsika ny rafitry ny atokotiko Madagasikara ny am'izay resaka zay fa fifidianana moa ho avy efa tafapetraka ny olona 5 isaky ny fokotany efa voentana daholo ny olona 5 isaky ny fokotany satria reny olona 5 reny no igerean'ny resaka élection rehetra meloha sy manatiny aorinan'ny fifidianana ohatrohatr'izay namana faniriny mikasika ny
reny fanetanana n'olona any amin'ny distrikena parafaravola izay efa manao ny aina tsy ho zavatra izay mikasika fampandaninany président Marc Ravalomanana ary izahay aloha miteny fa distrikena parafaravola ny raha misy fifaninanana de ao ny izay mitazona larana voalohany satria 69% foana nge ny résultat azon'ny azon'ny type Madagasikara nandritra zay fifidianana mifanesy izy izay eny ary zava-dehibe mihitsy ny afantarantsika an'izany ataontsika ohatra manko zany ny amin'ny hoe efa miroso ty zavatra ty eto de anaova kopakopa-tanana ny any Morombe any satria nisy fivoriana ihany koa tamin'ny faran'ny herinandro teo ho an'ny antokotiko Madagasikara Morombe sy ny fametrapetrana ihany koa ny komity mpanohana ny Marc Ravalomanana io na iza na izy hoe efa mandeha mafy be Antsalova any Besalampy efa mandeha mafy be efa tsara be zany lay dynamisme fametrana zay sady ny atokotiko Madagasikara ny tena manana base manana base manerana ny Madagasikara sady tsy efa tsara préparation nge izy am'izao fotoana zao taloha nge tsy de tsara préparation zao fa tena am'izao fotoana zao efa matoy président Marc Ravalomanana ny tety district rehetra nanao an'ireny congrès régional reny indrindrandrindra mitety an'ireny faritra reny hatrany amin'ny commune ary hatramin'ny resaka sehatry ny fiangonana kristiana rehetra efa voaentana daholo ka dia efa le olona koa efa tonga saina fa mandeha namana fanira akinina amin'Andriamanitra misy adevitra ohatran'izao député Rabekijana maranantsika nyty fiainana ity zany raha ny teny ny filohan'ny République telo herinandro lasa zay fa tsy maintsy mahita vahaolana ny délestage ministre ny angovo am'izao fotoana zao de tapitra ny telo herinandro fa akoatran'izay de mihamafy koa ary manamafy ny hetsika ho ataony ny eo anivo ny CCS zay milaza fa tena tsy mety afa-po ary tsy valiny fitondram-panjakana mihitsy ny fangatahan'izy ireo ny APTS zany hoe fikambanan'ireo mpitatitra amin'ny camion zany reo solika ampiasain'ny jirama ihany koa dia mampiakapeo ny amin'ny hoe aloavy ny anjara volanay amin'ny fanatanterahana ny asa fa manahirana be ihany izy ty ary vola be amina miliara dia nanao fanambarana miaraka mihitsy izy ireo atahorana hisy akony lehibe zany raha ohatra ka tsy voava akoatran'izay am'ty fikarakarana ny lalao nosy ity de reo fédération maro be indray ny ala am'ty fikarakarana ny lalao nosy ity satria tsy tomombana ny fikarakarana le izy mbola misy hatramin'ny 10 ny volana aogositra androantsika moa zany fa 10 androany tena miandry mafy tsika mivaliny hoe tena reazira ve le fitondram-panjakana le tsy mety miaiky amin'ny tsy fahaiza mitantana sy tsy fahaiza mitondra io ary le manaonao foana de andrasantsika lisy satria fahafahambaraka ao Madagasikara akoatrin'ny hoe fikarakarana tsy tomombana akoatrin'ny infrastructure akoatrin'ny regroupement tsy misy akoatrin'ny tsy firarahinana atleta eo amin'ny lafiny ara teknika sy ny lafiny ara médical sy ny tarainan'izy ireo ihany koa akoatrin'ny fahalotony fahasimban'ny tanàna eto Antananarivo renivohitra amin'ny fako sy ny lalana tsy ho tanysaitsika tsony de miandrytsika ka am'izao fotoana zao any Rwanda raha tsy efa tokony tafaverina ny filohan'ny République mavesatra be ny zavatra miandry maro antsetra nanao antso vonjeo potika mijaly zahay eo moa zany tsy naomby le tombola zany tamin'ny maro antsetra zany fa de mbola tsy maina ny ravina ninalana de fa miantso vonjy amin'ny filohan'ny République 3 ny clan vanilla izy any Rwanda any mijery ny amin'ny hoe tataka zao ny endriky mifanotrona tataka zao ny orinasa natsangana ny resaka rena kibony tany ny resaka tanamasoandro ny resaka fahadiovana tanàn-dehibe député Rabekijana resaka Rwanda ray volana sy tapany ange sisy zay indrindra na roa volany efa tokony tsy eo tsony filoham-pirenena io am'ray volany androany zany izy am'ray volany androany efa tokony mametra-pialana izy raha ho candidat araikena am'ray volany androany 9 septembre izy raha irotsaka raha ho tafiditra de
efa miala izy ami'ray volany androany zay indrindra resaka Rwanda inona monina tonga ny président Andry Rajoelina efa 2 volana zay vao mandeha makany Rwanda ijery fampandrosoana sy ny namany efa tara loatra izay zavatra zay ary tsisy niakony zay fionany ihany de tsy afaka tsisy fomba anatanterahany le izy tsony satria izy ary moa efa tsy hoeko nefa ny procédure rehetrarehetra tsy maintsy mandeha ny tokony ho izy rehetra ka izay ny mikasika ny Rwanda taraiky loatra ny fandehanan'ny président Andry Rajoelina tany faharoa dia mikasika an'le zavatra rehetrarehetra andresahanao teo tena tsy manam-bola ty fitondrana ty namana faniry confirme mihitsy fa tsy manam-bola izy ny antony de zao reny CSS lazaina antsika teo reny rehetrarehetra reny betsaka n'olona tsy nahazo ny volany ary nanopérateur rehetrarehetra ara tsy nahazo ny volany na même io resaka siady izay ny solombavam-bahoaka ny président n'io siady na CLD io tsisy voaloha dahola ny volandreo fournisseur rehetrarehetra ny opérateur mpanao ny lalana rehetrarehetra tsisy voaloha ny volandreo opérateur mpanao ny lalana reo ka dia mikasika an'izay namana faniry de tena fantatra mihitsy hoe tena tsy manam-bola bankrompotra ity firenena ity ary io resaka lalao nosy io matoa 9 am'roapolo ny atleta zay niala de fantany fa tsy tomombana fantatra zareo fa tsy tomombana de tsy ala baraka eo fotsiny zareo de alondry zareo niala ary ny ministre rehetrarehetra koa ngeny magaga namana faniry ministre rehetrarehetra ao anatin'ny membre ny gouvernement dia samby mikoatsia andreo atleta reo secteur ny atleta reo ohatra ny ministre rehetrarehetra samby tompon'andraikitra amindreo secteur rehetrarehetra reo ka matoa zany reo tsy mandeha dia midika zany fa misy zavatra mikoinsa tsy afa manoatra zany reo ministre reo amin'ny fanampiana sy fikotsiavana andreo atleta reo ka izay zavatra zay namana faniry no tenenina hoe tena mandeha am tsy zelone mihitsy ity fitondram-panjakana ity ary ny zavatra misy ny fahalotona eto Antananarivo olana ny lalao nosy ve zay taratra zao tontolo zao de ny zordira rehetrarehetra zay tany eleanao ito Antananarivo de feno zordira tsisy vo afaka ny fako ny teny ny mpitondra tenin'ny membre ny gouvernement ministre Lalatina hoe andray anjara ny fitondram-panjakana amin'ny fanometanana amin'ny commune urbaine amin'ny fanalana ny fako efa herinandro zao izy ny teny zay atram'zao tsisy efeny akory zay zavatra vao mahay miangona le fako ary ny zavatra mety ho isy am'izay ny fahatongavandreo fako rehetrarehetra reo ny tsy firarahinandreo fako rehetrarehetra reo hiteraka aretina vaovao ndray ohatra ho betsaka ny voalavo de lasa misy aretina hafa ndray mipotra ny kolera sy ny rehetrarehetra ny andro koa ao anatin'le mbola ao anatin'le fotoam-pahavaratra sy ny ririnina de betsaka be ny fototra aretina ka dia any am'le aretina ndray de vao may sahirana ihany ny vahoaka malagasy am'izay zavatra indrindrandrindra ny ponina eto Antananarivo ny any ambanivohitra rehetra any moa zany ny fijerena kaiky ny fambolena izay manana ministra pia ohatra ny any aminay any faritra ohatra mangoro manana ministra pia ary tsy olona avy any akory no atao ministra de izay ve no inona mifantatry ny ministra Lalatina any amin'ny faritra loatra mangoro izy olona tsy avy any
misy ministra nge avy any ao anatin'ny membre gouvernement maninona raha io ministra avy any ministre travaux publics io no atao ministra kotra any fa tsy hoe ministra tsy mahafantatra ny zava-misy akory any amin'ny faritra loatra mangoro no atao ministra any olona avy any Atsirabevy ianao olona avy anao de ho atao any amin'ny faritra loatra mangoro zay ny tsy mampandeha zay ny tena tsy mampandeha an'ity fitondram-panjakana ity ka dia ohatrohatr'izay ny zavatra misy tsy manam-bola ty fitondrana ity any ka lasa sahirana daholo ny secteur rehetrarehetra jeu des îles zao de tsy fantatra hoe anahoana miteraka fahafambaraka ho an'ny firenena malagasy izao jeu des îles ho atao zay nge mahatonga ana miteny foana matetika ary mbola averiko any tsisy fitondrana ratsy ohatra ty fitondrany Andry Rajoelina ity hatramin'ny nisin'ny fahazahoana fahaleovan-tena tena ratsy ary manampahatra vahoaka nampasahirana ny vahoaka zay ny mahatonga ana miteny hoe ianareo membre ny gouvernement rehetra reo tokony ho tonga saina nareo ametra-pialana ianareo satria na ny ministera zay tantaninareo rehetrarehetra ary mandeha ny tsifombany daholo zay any ka le vahoaka rehetrarehetra no hitsara ary am'ty ity fifidianana indray mandeha ty dia fifidianana afantaran'le mpitondra reo hoe tena zao ny ao anatin'ireo vahoaka reo vahoaka rehetra tsisy mitenyreo reo vahoaka rehetra tsisy mitenyreo manana ny olazainyreo ka izay ny mahatonga miteny hoe ity fifidianana indray mandeha ty fifidianana fanavotam-pirenena ary tsy mbola nahita fitondrana ratsy ohatran'ity fitondrany Andry Rajoelina ity misarika ny sainareo membre ny gouvernement ihany marina nareo fa olom-botendry fa tokony atsapa tena ihany nareo hoe aorinanareo any vahoaka indrindrandrindra ianareo mpitandro filaminana rehetra izay mahazo baiko avy any amin'ny fitondram-panjakana avy any amin'ny présidence na avy any amin'ny premier ministre nivoaka avy amin'ny vahoaka nareo aza de manao erisetra ohatran'io zavatra ataonareo io ohatra ny zavatra ny seotany Atsirabe reny zavatra tsy rariny reny efa andro ny demokrasia zao maninona olona aneo ny heviny any amin'ny fefiny ary resaka sensibilisation resaka antoko no ataony ary vobaiko ny lalam-panorenana zay hoe ny antoko politika de tokony anana droit anao ny kongresy de izay zavatra zay no tsy mampandeha an'ity firenena ty ary ho tsarainy tantara reo namana fanifa am'ty tena misy misy zavatra iseho hafahafa mihitsy am'ty iny ary député Rabekijana io moa ny am'le hoe ny fahavononana ny fahasahina ary ny fijoroana dia ananatsika ty am'izay hoe tena fanohanana ny filoha marikaravalomanana zay indrindra reo mpiatroka ty mamarobe resyreo efa nanaika tsitrapo mihitsy ny amin'ny hoe tsisy hevitra fa tsy maintsy averina amin'ny tompony zany fitantanana amin'ny firenena zany zay le hoe any am'ilay tena hitondra fanafody ho an'zao fijaliana sy aretina mandripaka mahazo amin'ny malagasy ao mamarantsika député Rabekijana raha maniry indray ny iverenana tsy hoe le tao fandarana mino fa hitondra voandalina bebe kokoa avy any loatra mangoro fa tsara ihany mametraka ny tsipiteny zay tokony fatrafatrarana tsara zany ho an'ny mpanaraka atsika indrindra manerina amin'ny Madagasikara ao anatin'izay hoe fampivondronana ny hery amin'ny KMMR izay misaotra betsaka ny namana faniry sy ianareo teknisiana rehetra atao amin'ny MBS sy ny radio Mada izay manaparitaka ny feo rehetra any ampitan-dranomasina sy eto Madagasikara eto dia mitodika manokana ny mpikatroka rehetra ao anatin'ny atokotiko Madagasikara hiatrika fifidianana tsika atsoatsy ary ny fametrana ny bazy rehetrarehetra dia efa tokony ho tafapetraka daholo am'izao fotoana zao indrindrandrindra efa tokony hanina QG ary ny comteam rehetra manerana Madagasikara sy ny fokoteam rehetra
de efa tokony efa tafatafapetraka daholo ny anjara ndraikitry ny tsirairay avy a manoloana zay tadidio fa isika dia eritreretitsika fa manana adversaire ary zany adversaire atsika zany a dia olona andika ny lalam-panorenana ary olona tsy manaja lalàna ka mitodika amitsika rehetrarehetra any amin'ny faritra rehetra samby mailo isikany ary ifampita vaovao aty amin'ny bureau politika sy any amin'ny distim rehetra sy ny any amin'ny regtim fa hiatrika ny asa mafitsina isika mitodika ny vahoakany eo amin'ny distrikna Parafaravola sy ny any amin'ny faritra Otramangoro ny tenako mampiomana fa tsy maintsy ho isy anao de santé any zany a ny Filomark Ravalomanana izay tsy vita tamin'iny congrès régional iny satria noho ny andraikitra maro samihafa sy ny pitsopitso maro samihafa iny tsy nanatanteraka le izy ka sambony vonona zany itsika hiatrika amin'ny fandraisana amin'ny président Mark Ravalomanana na any amin'ny distrikna Ambatondrazaka distrikna Andilamena distrikna Parafaravola ary ny distrikna Moramanga sy ny distrikna Nosbenala fa efa nisy ny fizarana andraikitra de tsy maintsy anao de santé any izahay ka dia mampiomana anareo izahay amin'ny faraparan'ity volana makany de tsy maintsy midinany ny tenanay ao anatin'ny bureau politika misy olo tena bureau politika izay tsy maintsy anao de santé any amin'ny distrika dimy ao anatin'ny faritra Aloatramangoro eny ary de makasitraka député Rabekijana de miraro soa anao ndray ho tavaverina somatsara ny tanàny efa nambarany député Rabekijana fa raha ohatra ka tsy tafiakatra matetetika izy de miasa any tanàna zay ny dikan'izay satria tolony ty hady masina fanavotam-pirenena de metsika tsotrany député Rabekijana sy ny ekipa rehetra any manao kopakopaka tanana atsika rehetra mbola anatin'ny asa mafy ny solombamboaka atsika ihany koa ty de betsaka mivoandalana ny amin'ny fananganana ny KMMR ny boky amin'ny hoe olona maharesy ny fahantrana zay tantaram-piaina amin'ny Filomark Ravalomanana tsy maintsy voarainareo daholo reny fefa mandamy mazo ny solombamboaka atsika de makasitraka ny député Rabekijana sotabetsa namana faniry de eto dia miarahaba sady ny honorable président groupe parlementaire sady ao anatin'le tovolahy mavidrika mihitsy izy ka dia miarahaba anao monsieur le honorable député dia anao ndray zany ny sehatra ho anareo namana sy namana faniry sotra topo sambo tahin'Andriamanitra eny ary de velom-pakasitrahana mihitsy any député Bakosy Solofery Rabekijana tsika anatin'izay zavatra marobe ny resahany izay efa tena ela misy tsika ny andry izy député fetra ainy de efa samy nafantatra moa tsika fa député fetra moa zany dia namitahiraka niaraka amin'ny Filomark Ravalomanana tany ampitan-dranomasina tany de naritraritra kely ny ditany fa tavaverina somatsara eto Tanindrazana de hiara-dalana amitsika ato anatiny ty fandaharan'ity izy de maromaro ny zavatra ho resahany eto zavatra ho resahana moa zany dia mazava ho azy fa ifantoka ny raharam-pirenena fa misy adihevitra tsy maintsy hoentina ihany koa ary hoentina amin'ny rahalahy ny tenako sy ny député fetra rahalahy mizafim-bololona atsika eto ny mbola resaka tokony ho tenenina amin'ity resaka nationalité aninga Rajoelina ty frantsay ary ambaran'ilay article 42 zany rehetrarehetra izany sy voalaza ny code de nationalité malagasy moa zany rehetrarehetra izany ho resahana miaraka amin'ny député fetra mihitsy zany fa eto aloha zany efa vombonina ny député ny rehetrarehetra efa misy boky kely koa tazako eo akaikiny eo olona maresy ny fahantrana député fetra nisany nanatrika ihany koa ny famoahana tamin'ny fomba ofisialy an'ity boky ity de mino afa manakambara amitsika izy indrindrandrindra tsy adino ianareo malagasy any ampitan-dranomasina any ihany koa satria afaka niona tamin'ny lehibe any vondrona parlementaire sady solombamboaka Andriamatoa fetra rahalahy mizafim-bololona sady tonga soa monsieur le député no tafaradalana amin'ity fandaran'ity indray isika mpifaliana tanteraka no iarabana ny namana rehetra ato anivon'ny MBS sy ny Radio Mada
mpanao gazety ny teknisianna indrindrandrindra namana mpiara-manolotra ny fandarana de faniry zany a rina or ny teknisianna rehetra ao ambadika ao a zay ny teniko hoe ampifaliana indray no ionana amitsika rehetra ary nandritra n'zay ray volana telo herinandro mahery kely tsy nateto atoerana ny tenanay dia tsy hay zany tsy voalohandrindra aloha tsy arahaba atsika rehetra mpanaraka ny fandarana miara-manonja manerana ny Madagasikara ary indrindrandrindra ianareo mpanaraka any ivelany rehetra any anisan'izany ny ao a la Frantsa ary alohany anomboako an'izany fandarana zany de tsy hay a ny tsy amaly sy tondra ny kopatanana ampifaliana ary tobaka be araky ny tenin'ny faniry a de ho asesiko ka ialako tsy ny mialosady raha misy a ny mety ho voadingana fa dia amin'ny akapobeny aloha nanaovako azy ao ianareo a ao anivon'ny mpanara-diny filora valomanana zay maromaro ianareo a efa mivondrona ao anatin'ny atao hoe komity manoana izay natsangana tamin'nandritra ny dianay niaraka tamin'ny filora valomanana sy solombavambahoaka ny boribory tany faefatra voafidy tao amin'ny boribory tany faefatra député Ramboa kopakopatanana koa anareo amin'ny rahalahy député Feno voafidy tao amin'ny boribory tany fahatelo kopatanana koa any reto namana rehetra reto ny ao amin'ny tiako Madagasikara la Frantsa ny ao amin'ny KMMR Europa kopatanana ihany koa an'ny Alliance Diaspora MMMV ao ny AFIMA tsy adino ao ny ADM ao ny RMDM Diaspora kopatanana ihany koa any GTT IDF manoana ny filora valomanana kopatanana ho an'ny GTT InterGE kopatanana ihany koa ho an'ny Tomady zay misy andry Soafara sy ny ekipa rehetra ao tsy adino ihany koa ny kopatanana ho an'ny erikerika Madagasikara de ao anatin'izany ihany koa ny kopatanana ho an'ny K25 Benelux ny pirora valomanana any amin'ny Bekitana any any USA any ny etsika Montpellier ny pirora valomanana ary ao ihany koa ny Madagasikara mandroso zay no fikambanana zay no atoko sy fikambanana anisany ialana tsiny raha ohatra nisy ny adino sy latsaka fa ao ny olotsotra tsirairay avy zay tolorana ny fisaorana eram-poeran-tsaina reo namaly ny antso eny ireo ny antso fa tsy afaka mba nananiry aza ifanatrika tamin'ny filora valomanana sy ny tenanay vao biro politika sy ny solombavambahoaka ny solotena ny avaty amin'ny foibe avaty Madagasikara de ao ry professeur manitra any a Toulouse ao ry docteur Tita ny ao Toulouse ihany io sy ny fianakaviana rajonera ao Paris ao Ramatoa Michel any amin'ny Normandie iny ary tsy adino ihany koa nga Léon avy any Étampes tonton Phil sy maman Cécile ary Arnaud ny avany Plessis Trévis kopatanana ho anareo Riard Luca manodidina ny Paris anareo Rabe Marius sy ny fianakaviany zay tonga maro tao ny pakasary tsy adino ihany koa ary ny mpanao hosodoko Jean Drenevravel zay nisy moa fotoana ny fampiresahana tamina ary nafahanay nakafy ny sanganasany makasitrake dia ao ihany koa ny Brown Team Frantsa ao ny namana mpanoana sy mpiaradia amin'ny président Ravalomanana ry Elian ry Ontso Rinjaka ry Zora Barjon ary Sofara sy ny namana rehetra dia ao koa ry Bakoly ry ekipa avy any Marseille zay nisan'ny tonga voalohany tarian'ny Douglas kopatanana ao amin'ny Marseille tonga vao maraina mihitsy natany lavitra indrindra ara no ny avinareo ny fanotra natany mirenivohitra frantsay tamin'izany etsika tarian'ny président Ravalomanana izany dia tao koa ry Ando ry Mona ry Ary ry Sarika Lalaina ry Tsilavina ry Delema ianareo rehetra maro be ianareo tsy voatanisa fa dia fisaorana fakatelemana nampiseho ny faharesendahatra ianareo ary ny fitiavan-tanyrazana tamin'ny fanotronana tany Bretiny ary Pajon iny tamin'iny asabotsy niarahantsika tamin'ny président Ravalomanana iny nafahantsika ny fampiresaka ny fampitafa ary nafahanareo indrindrandrindra moa ny fampiresaka tamin'ny filohan'ny atokotiko Madagasikara filohan'ny RMDM candidat marika Ravalomanana dia zany rehetrarehetra zany de ho an'ny fanavotam-pirenena zay andanitsika fotoana andanitsika herim-batana heritsaina rondoa ary iomanatsika ny amin'izany fanohanana zany ny amin'ny
ao anatin'ny firotsahany ho zany amin'ny mahankandida azy ho filoam-pirenena amin'ny fasivy ny volana novambra ho avy zao zay mahakasika ny kompatanana somary lavalava nefa mety misy de ialana tsiny ny ambiny rehetra any am'ireo tanatra ny any Lyon ay misy ny aikadiniko ny ekipany tao amin'ny légion étrangera ry zalary fifi sy ry valisoa ao koa ipato any Lyon kompatanana koa ho anareo i marobe anareo tena ialako tsino ny any anymasy ny tao Tonon les Bains ny tany Evian ny tany Suisse maniry maro ny maniry fampiresaka taminay nefa ny fotoana moa voafetra ihany nafahana nipetraka tany tao kory Jean-Luc ao Paris ao Montparnasse dia be de be mihitsy ka ny fanetanana tiako entina mahakasika an'ireo dia hoe tany izay nanao an'izay atao hoe tao anatin'izay di tao zay dia tafiditra tao anatin'izay ihany koa ny atao hoe redynamisation tao anatin'izay ny resadresaka sy fanakalozana mahakasika ny raharam-pirenena sy ny zava-misy eto amin'ny firenena ary mahakasika ny atoko tiako Madagasikara indrindrandrindra dia mahakasika ny team Frantsa manokana dia miantso atsika toy ny efa atao atia tanindrazana dia ao anatin'ny redynamisation no anetanana atsika zay maniry hiditra amin'izany atoko zany indrindra ho anareo any la Frantsa sy ny manodidina ny any Europa any dia midira re ndao ifanometanana ndao ifanakalo hevitra ndao iady hevitra ndao anao zay ampandrona amin'ny alalan'izay atoko tiako Madagasikara zay efa misy ny any anatin'ireny tsy ifanomezatiny nefa mampikambana anareo any anatina fikambanana na toko hafa tsy misy olana mihitsy fa ho atsika zay mbola tsy any anatina atoko na maniry hiditra ao anatin'izany atoko tiako Madagasikara la Frantsa izany dia fa any namana misy olombavambahoaka anakoroa mirahalahy mbola any ya mandrapodiny mbola amin'ny 27 any angamba fa 7 ny volana vao iverina tanyrazana anoandry izy mirahalahy reo any 7 ny volana anoany marapatonga an'izay nefa eo any koa reo mpiandraikitra ny tiako Madagasikara la Frantsa afaka mizara aminareo reo le dingana tokony atao ao anareo zay maniry irotsaka mpikambana tiako Madagasikara amin'ny any la Frantsa sy any Europany dia ianareo rehefa aveo no mifidy satria solony natao hoe kara-pifidianana iny mahampikambana anao iny mifidy an'izay mpitarika irinareo hitarika anareo mba hanana an'izay tanjany hanana an'izay légitimité mba hanana zay toerana tokony isy azy zay ny atoko tiako Madagasikara any la Frantsa ary fisorana sady anareo rehetrany mampirisika anareo mirotsa omena eto amin'ny miara-manonja MBS Radio Mada ihany ny coordonnées fa efa eo mpikarakarana izay ny fandefasana ny aminareo le imprimé le atao hoe fiche d'adhésion izay angatahana amitsika mba ho fenonareo dia averina makatia Madagasikara tia Foibe tia Belera dia amerenanay makany aminareo ny karatra mampikambana team Frantsa anareo zay ny mahakasika an'iny fa somary lavalava nefa dia tsy maintsy natao zay le namana faniry averina aminao ny fitenenana dia mamerina amin'ny fakasitrahana ny rehetrarehetra zay nandray tany tanànandry Macron tany ok de arabaina navita sony lala na arabaina ihany ko sady navita asa an'ireo apaha zay tokony natao sy ny vitaina ny député fetra sy ireo namana marobe indrindra moa zany de ny filoha Marc Ravalomanina zay anisan'ny ray aman-dreny lehibe andrandrantsika malagasy amin'izao fotoana izao député fetra raha lamizafombololona satria ianao teo ny teny am'le hoe ty tolona sezaka ataotsika amin'ny famerenana indray zay hoe fitondrana tena itsinjo ny vahoaka fitondrana tena handray andraikitra zay mazava ho azy dia efa nanambara ny firotsahany filoha Marc Ravalomanana ary efa nampahafantarina ihany koa ny fananganana ny komity mpanohana ny Marc Ravalomanana izay indrindra ndre matoso olombavamboaka no tsara hitondrana fanamafisana bebe kokoa zany akoatran'izay efa voalaza ny sesisesy hatramin'izay satria mpikambana amin'ny bureau politique ianao misy hatrany ny fandaminana asa misy hatrany ny fampahafantarana ka izay angamba tena tonga aloha de arositsika mialoha satria miandro koa ny vahoaka efa maro be mihitsy no mifamorovory any ambadika any miresaka any ambadika any amin'ny hoe ahoana makaiza inona natao sy ny sisa inona ny fepetra dia zay angamba député fetra no horesantsika anatin'ny ty fandarany ty marina tokoa na manafanitry satria marobe ny loahevitra sy ny zavatra tokony hoentitsika ifampizarana amin'ny mpanaraka an'izao fandarana miara-manonjy eto amin'ny MBS sy ny Radio Mada zao hoan'ny anio anisan'izany ny ao amin'ny fananganana n'lay atao hoe komity KMMR manohana hanohana any candidat Marc Ravalomanana ny fifidianana zay ho tanterahana amin'ny 7 volana novambra ny premier tour na ny
tsy andia voalohany fa ny premier tour zay indrindra de marina tokoa zay ezahako fitinina satria mbola ao anatin'ny fikarakarana sy famolavolahana ny zany hoe rafitry ny zany KMMR zany ny ekipa rehetra am'izao fotoana zao inona moa ny KMMR zany dia ivondronatsika rehetra na olotsotra na fikambanana politika na tsy fikambanana politika fa atoko politika na zay rehetra resy lahatra ka voninanoana ny kandida Marc Ravalomanana amin'ny fifidianana filoham-pirenena araka ny tegniteo zay ho tanterahana amin'ny 7 volana novambra na inona ho na inona misy anareo de raisina sehikenao mpikambana ireo atokona vondrona atoko politika na reo syndicat na fikambanana tsotra na firaisamon'ny-pirenena na vondron'olotsotra sy olotsotra maneho fanindrina hiditra ao anatin'izany ka mahazo ny fankatoavan'ny komity fitantana izany ny foiben'zany komity zany manohana ny kandida Marc Ravalomanana dia ao Belera eto Antananarivo eny amin'ny route circulaire zany no misy azy raha misy ny fanindrinareo mino zay fa ho maro ianareo no lina teaka ny vaovao mahakasika ny fepetra izay mety takina tsy maintsy misy izany tsy maintsy misy ny atao hoe fampifezana fitsipika fa itsika dia te anome ohatra trano tsika amin'ny resaka hoe fanajana an'izany fitsipika zany misy tsy sarotra le izy fa misy ny fitsipika tsotsotra izay mife sy ataontsika arofanina amin'izany fiarahantsika zany satria tsy maintsy asiny zay dia afaka manatony ianareo eny amin'ny foiben'ny KMMR eny Belera raha misy ny zavatra na ny antsipriana na ny précision sy ny madinidinika mbola tianareo fantatra akoatran'izay efa nambarako zay ka dia misokatra ho atsika zany ny foiben'ny KMMR eny Belera ho atsika zay maniry hiaradia aminay ao anatin'izany komity anoana anao zay ampandany ny filoha Ravalomanana ny kandida Ravalomanana amin'ny fifidianana filoham-pirenena amin'ny 7 volana novambra ho avy zao zay ny mahakasika ny KMMR ny resaka manaraka ihany koa ary tsy ny kely indrindra dia mahakasika ny boky zay mety efa hitatsika tamin'ny ainao manjery ihany omaly indrindrandrindra tao amin'ny ainao manjery MBS mahakasika ny boky izay navoaka tamin'ny fomba ofisialy omaly boky izay nosoratany pasteur Fidy Malala tsy izany pasteur Fidy Malala fa mpampianatra ao amin'ny faculté ny sady mpitandrina moa izany no mpampianatra ao amin'ny faculté de théologie ao Ambatonakanga inona no voarakitra tanatin'ity boky kely izay mitondra ny lohateny ady amin'ny fahantrana ary menamena manao hoe olona maharesy ny fahantrana tsy resaka tsy misy ifandraisany amin'ny mapy ty mapy plus nefa mety misy amin'ny apahany ihany tsy misy ifandraisany ty amina resaka politika amin'ny akapobeny fa dia naninona no nivoaka sy namoky izany boky zany nanoratra izany ny mpitandrina Fidy Malala Andriamasinoro ny antony dia tamin'ny faraky amby-roapolo ny volana febroary tamin'ity taona ity dia nanasa ny filoha Ravalomanana amba anao velakevitra mahakasika amin'ny ady amin'ny fahantrana ny tao anivon'ny faculté ny théologie ary tao anatin'izany no tsirinin'ny hevitra teo amin'ny pasteur Fidy Malala ary ny fampiresahany avy teo tamin'ny filoha Ravalomanana ny amin'ny hoe azoko atao ve ny andrakitra tsoratra izay mety zavatra ny fampiresahana tamin'ireo mpianatra sy mpiofana ho mpitandrina tao amin'izany faculté ny théologie izany dia nanaika tsitrapo satria ny fanojo tamin'ny eritreritry ny filoha Ravalomanana ihany koa zany fanindrininy pasteur Fidy Malala izany dia ho toy an'izany rehetra zany dia nivoaka ary nivoaka zao boky zao nosoratany pasteur Fidy Malala inona no ato anatiny raha ohatra ka ady amin'ny fahantrana ny lohateny dia misy ny apahany ovakiko ny hoe loharano nazahoana izao asa soratra izao raha nresaka tamin'ny ray aman-dreny filoha Ravalomanana momba ity fikoanandona nasana azy andray anjary ity ny tena ny mpitandrina io zany Fidy Malala dia ny alakamisy fa 9 ny volana febroary dia naneho ny heviny izy tamin'ny filoha Ravalomanana ny laza fa ampahantraina ny olona tsy misy resaka politika anaty fa zava-misy no resahana ato
ary ny fihetsiky ny tompo tam'zany a manoloana ny fahantrany vahoaka zany tamin'ny androny no tonga tao a-tsainy mpitandrana fidy malalaka nylazany hoe zao le teny voasoratra ao amin'ny baiboly manao hoe ary nono nahitany vahoaka jesoa dia naonena azy ary ny fijery naonena azy ny fijerin'izy ireo satria nampahantrainy ireo ka nafoy toy ny ondry tsy misy mpiandry ao amin'ny Matio ny misy izany dia tsy nisafidy ny ahantra ny malagasy am'izao fotoana zao fa ny zavatra mahazo azy a dia fantany tsara fa nampahantrainy izy ho iateo a ary iza no nampahatra azy a ny olona no fidiny hitondra azy a no nampahatra azy ary ny ainga tam'izay nanapahana le hevitra fa horaiketina antsoratra horaisina antsoratra amin'ny atsipriany ary ny raisina ko ny feo ihany tamin'ny apahany zany velakevitra nataon'ny filora valomanany zany a tamifikaonandoa tamin'ny andro talata fa 2 volana febroary teo io tamin'ny 2 volana febroary io dia araky ny teniko teo a ny fanojomo ny eritreritry pastera fidy malala sy filora valomanana dia tonga hatram'izao a famoahana antsoratra amin'ny alalan'ity boky kely ity zao a izay tao hoe ady amin'ny fahantrany ray sy ny resaka ny fanaovana tao ary ao anatin' zany ny tena zava-dehibe ato anatiny ihany ko dia voaresaka ato ny fiainany filora valomanana ny taizana azy ny mombamomba azy zaza fahafiry izy tao anatin'ny fianakaviana ny fahantrana ny aina ny hatramin'ny fahazazany satria zaza farany izy a dia mitantara ho an'ny fomba ny taizany ny reniny azy indrindrandrindra sy ny ray aman-dreniny azy a ny tamin'ny fianarana ny fitaizana azy teo amin'ny fizarana azy am'zany atao hoe fitazana amin'ny fomba kristianina izany a dia zany rehetrarehetra zany voaresaka ato anatin'ity avokoa ary tsy afaky nilaza aminareo amin'ny atsipriany satria ity boky ty dia araky ny teniko teo a tia tena hoe milaza manapirofo ny resaka voaresaka rehetra ato a fa olona tsotra olona ny ainga ny aina atao anaty fahantrana nefa tonga am'izao toerany manana maizy azy zao a ny filora valomanana sy ny fianakaviany sy ny ankohonany satria anisany mpandraharaha manana ny maizy azy indrindra ty Afrika aty amin'ny Oceanina Indianina anisany kristianina manana andraikitra teo anivon'ny fiangonana misy azy sy ny foibe FJKM tamin'ny fotoan'androny ary anisany ray aman-dreny tsy anisany moa fananangana ny atokotiky Madagasikara sy filopitarika ny RMDM izany Andriamatoa Marc Ravalomanana raha te afantatra misy kokoa ianareo de manentana atsika ary iantso anay a na iantso an'ny faniry a iantso ny ety anivon'ny MBS a anomezana ianareo a ny fombafomba tokony atao raha maniry mikasa ianareo a ny azo satria maro ny zavatra voaresaka ato a indrindrandrindra hoe ny olona afaka miady amin'ny fahantrana de ny olona mahalala sy ny ainany zany fahantrana zany veriko indray mandeha ny olona afaka miady amin'ny fahantrana dia ny olona efa ny aina izany a ary inona moa no ady ataony amin'ny fahantrana voasoratra ato ihany ko ny manao hoe mahafinaritra izy ty hoe ny olona manana de mahay mizara ny olona tsy mamihana irery ny soa azo zany rehetrarehetra zany a tsy mamihana ny soa ho an'ny hafa zany anisany voaresaka ato daholo ka dia manentana atsika ara anjifa 2 ariary monja ny vidiny zao boky zao ary efa maro efa manjatony amina rivony sahady a ny efa nymandrika sy ny mikasa ny mba hazo an'zany eny apelatanany ka dia manentana atsika ary a afaka miantso anay ianareo a afaka mandalo any faravohatra ianareo a nefa mety ho sahirinareo any faravohatra fa aleo mandalo aty aminay na aty amin'ny MBS na any radio Mada dia afaka misoratra anarana ianareo a mahakasika an'zany na am'ireo solom-bavambahoaka voafidy any amin'ny boriboritany misy anareo tsirairay avy na ny distrika misy anareo a na ireo tompona andraikitry ny tiky Madagasikara miaraka aminay amin'ny birao politika na ireo tompona andraikitry isatsokajiny a any a Belera any a fa dia manateny izahay a fa azo sy afaka amaky ny tantara alala amin'ny atsipriany tantara mpiainany filora valomanana sy ny dingana rehetra ny lalovana teo amin'ny fiainany a isika tsirairay avy a rehefa manana ny tiana pelatanatsika ka de zay na manafaniry a no makasika n'lay boky a dia isaorana mialosady tsika rehetra maro be izy ao
fa de tsy maintsy marobe arindra izao fa tsy maintsy ho arina satria efa amanaliny zay indrindra ny komandy a am'izao fotoana itenenantsika zany efa mino fa samya azo ny anjarantsika isika tsirairay avy a ny makasika an'zany boky zany fa ny tenako moa ty de io efa mba stiliavako kely a efa ny dédicacé ny président Ravalomanana izy ty a miaraka amin'ny anarako a sy nisy izahay zay tonga nanatrika n'lay fampahafantarana nyity boky ty nandritry ny fitaompivavahana ny tanterahana teny amin'ny sapelina teny faravohatra omaly izay eny ary namana falila anao ny fitenenana hiditra ndray za koa afaka ambony teny mifotra amin'ny filora Valomanana fa nahazo an'le boky koa re matofilova de fomaly de fa namaky tsara mihitsiny a de faly mihitsiny satria misy akanalesona izy de fetra mba ahafahana miotra ihany koa amin'ny fiaina satria ny fahafinaretanao nge de mahita amin'ny fahombiazan'ny olona mba ahayakan'iny ihany koa zany eo amin'ny fiainana zany de mba manitatra ihany koa fa maninona ny hafa no amomby naomby fa maninona no tsy aomby de rehefa mamaky an'le izy de betsaka ny lesona azo raisana de fetra fa ny ao anatin'izay a tsy adiniko satria ataoko mihitsy zany tsy ampilendalendaitsika mihitsy ny sasany manao hoe tsy ny filora Valomanana ihany no resahanao anatiny eo fa ny ankohonany misy fijoroana vavolombelona ao ny fifanohanany mpivady zay indrindra vady andefimandiny zay tsy izy anaovana kompatarana ety neny lalao Ravalomanana voaresaka ao anatiny zany dia ao ny finoana ny resahako teo ny taizana azy a sy ny taizana ny mpiara-miasa tao anivon'ny orinasa araka ny teniko teo hoe taizana sy nezahana ny tazana ny taizana ny ankohonany ihany koa tamin'ny zay a finoana kristianina izay zay tsetsatseta tsy aritra te zay a fa dia alefa sy ny komandsika atsoy izahay a fa marobe mbola misy ny anjara ho an'ny rehetra boky ty ao raikitra ty am'izay le adevitra faharoa de fetra satria tsy hoe mangina le resaka tsy mangina mihitsy fa mbola ao ambadika ao ty resaka ty ary mbola tokony ho resahana mihitsiny zany satria ho andrasana mihitsiny zany eo amin'ny lafiny ara-pitsarana indrindraindrindra ny amin'ny fanomezana ny hoe certificat de nationalité na ny hitsarany eo anivon'ny fitsarana mbaratonga voalohany ny fitoriana zay napetraky ny fikambanana DDM zay efa napetraky ny mpisolo vavana mikasika ny fizakan-jo-pirenena frantsay any Andrajoelina zay nambaran'izy ireo fa faux usage de faux nambaran'izy ireo ihany koa fa espionnage ary atteinte à la sûreté extérieure de l'État no lohampiampangana chef d'inculpation zay nitondraniny teo anivon'ny ADDM zay fitoriana ny Andrajoelina zay satria nanafina ny fizakan-jo-pirenena frantsay izy ka izany indrindra député fetra no nahatonga atsika zany tato fandarina hoe nde hitondra misy tsika aloha hadevitra zay tsara ho fantatra zany mikasika ity raharaha ty de nanao étude comparative mihitsiny zany tsika zany hoe nanao fandalinana fampitahana mba ho fantatry ny malagasy mihitsy hoe izao nge ty hadevitra resahany ty satria moa zany nampiteniny olona vitsivitsy tao amin'ny présidence mba hiaro azy andre matofilo fa tsy naharo azy nampiteny ray mpikambana vitsivitsy ao anatin'ny gouvernemanta fa tsy naharo azy de nampiteny ihany ko mpahay lalàna be ary efa tompona andraikitra tamin'andro mpanjakana teto amin'ny firenena fa tsy nahavita mihitsiny de farany izy niaro tena fa saingy zavatra tena any amin'ny tsy lalany mihitsy ny lalany 20 centimetatra ny narovany dia ny resaka raha any anaty vata ny resahana kanefa tsy any ny adevitra fa tena lalàna code de nationalité ny adevitra zany hoe tsisy idira mivitsika amin'ny pétrole mihitsy na izy tena na raha tsy maharo ny tena ny maika moa ny hafa zay najoro rehetra teo ka tsika zany tsy hoe resaka droit comparé ty resahantsika ty fa tsy maintsy miresaka an'izany any aloha tsika de étude comparative zany nataotsika ny amin'ny hoe ay ve tondrotrangan-javatra ony resahana ihany ko eo amin'ny sehatra resam-pirenena fa tsy Madagasikara irery any député fetra raha lamzafim-bololona sotra namana faniry amin'ny fampidirana n'izay resaka atao hoe loha hevitra ho fakafakaitsika eto taorinan'ny fikarohana tsotsotra fandalinana tsotsotra zay tanterahana isy zandry faniry mbola toy an'lay resaka zo-pirenena ihany tsy resaka olona ny tiana ho resahana eto tsy resaka zavatra hafa fa resaka fotsiny hoe lalàna momba ny zo-pirenena ary misy ny fikarohana sy fandalinana tsotsotra zay nataotsika namana faniry dia tsy iny zany fa
étude comparative moa no resahany namana faniry teo zany hoe misy fikaroana sy fandalinana anatanterahana fampitahana inona no ampitahantsika ny azo ampitahana no ampitahantsika tsika tsy resaka olona hoy ateo tsika tsy resaka fiaviana tsika tsy resaka hémoglobine na iresaka raha na iresaka ho any amin'ny institut Pasteur na ho any amin'ny hôpitaly na iresaka fihetsem-po zay fony resahana fa code nationalité zay aniza ary le code nationalité resahana satria raha araky ny teniko teo sy ny tenin'ny fandrita de aleo ny zavatra mitovitovy no ampitahana alaoa comparena izay comparable ozy ny teny frantsay izy ary zany nyainga avy tamin'ny lalàna momba ny zo-pirenena firenena izay mitovitovy amintsika de tsy izy moa fa ny firenena afrikanina zay no iraisana ato amin'ny continent afrikanina no misy atsika faharoa iza ato anatin'ireo firenena afrikanina miteny frantsay na zanatany frantsay de misy eo amin'ny telopolo eo tsy resaka firenena tsy resaka mantsy territoire fa mety misy tonienjo mety misy territoire telo ny hafa mety misy territoire roa fa zao toy ny Vietnam fa ty Afrika io reo no mitovitovy amintsika inona no iraisana zanatany frantsay nahazo ny fahaleovatena tamin'ny teo anelanelany taona 8 sy 2 de ireo zany no ny angatsika tao anatin'izay fampitahana ny code nationalité na ny lalàna momba ny zo-pirenen'ny firenen'ireo tsirairay avy inona no azo ambara ary satria araky ny teniko teo tsy resaka Barack Obama tsika tsy resaka olony itsika tsy resaka Nelson Mandela tsika ary tsy resaka rafa resaka na Emmanuel Valls na Emmanuel Valls fa de zao iresaka tsika lalàna momba ny zo-pirenena fendry zo-pirenena reo firenena tsirairay avy inona ary no azo ambara namana faniry amboatsika azy na tonga resabe moa de iny andininy anankiray raha ho an'ny lalàna mifendry zo-pirenena malagasy de ny tsinona fa ny andininy fa 2 andininy fa 2 zay mazava tsy resaka teny frantsay ko tsika tsy resaka tsika itsony hoe interprétation fa eviteny no jerentsika ato anatiny ity ary hoetitsika izany mikisaka ho ampitahana am'ireo firenena atao hoe 5 eo aty Afrika izay mitovitovy amintsika ny mombamomba azy sy ny nahazo ny fahalevantena hoy ateo de ny ray sinary ny andreo inona avy reo firenen'ireo akoatra tsika malagasy dia ao ny firenena ao Sénégal ao i Côte d'Ivoire ao Congo Mali Mauritanie Tchad Cameroun Niger Comore ao ihany koa Vietnam maka ny raisina tato ihany de ao Algérie Tunisie Togo Gabon Benin ireo zany ny opanina ny fikaroana sy fandalinana tsotsotra nataonay ary itondranay izay valiny zay atao hoe étude comparative izay makasika ny lalàna momba ny zo-pirenen'ireo firenena tsirairay avy reo inona no azo ambara ary namana faniry ho vakiko kely angamba ty député fetra zany mba ho fantatry neny satria mitovitovy any izy fa iangako aloha zany satria ny zavatra fantatsika zany de hoe nivoaka teny amin'ny tambajotra sosialy sy mifamoaham-bavao zany lay hoe didim-panjakana sy gazety mpanjakana frantsay manambara fa naturalisé Andriamatoa Andrajoela zany hoe nahazo amin'ny alala naturalisation zany fizakanjo pirenena frantsay an'zany de mazava ho azy satria resaka fizakanjo le izy dia tsy maintsy miresaka tsika code de nationalité zany fanandrify am'izay ho an'ny lalàna malagasy de zay no antony tonga lay article 42 satria iny olona iny raha toka naturalisé zany dia misy lalàna andiny mifandraiky am'izay ao anatin'ny code de nationalité zany na ny lalàna mifeny resaka zo-pirenena ho an'ny eto Madagasikara de nambaran'le article 42 fa saika hainy rehetra ntsenjery moa izy de za koa zany mba ezaka anao tsenjery azy ny amin'ny père la nationalité malgache le malgache acquiert volontairement la nationalité étrangère zay mihitsy le izy une nationalité étrangère zany de io le adevitra be mihitsy ny tadiavany rehetrarehetra fanazavana ka zao isika zany vao nahazo fahaleovatena ny volana jona député fetra 700 de mivoaka avy hatrany ny ordonnance tamin'ny 2 jolay 700 momba ny code de nationalité article 42 fa ay ihany ko kay ny tany Sénégal ihany ko
vo nahazo fahalevatena avy amin'ny frantsay izy de mivoaka ny azo ny loi numéro 61 7 mars 1961 momba ny code de nationalité de miresaka an'ity resahantsika ity fa ny azy tsy article 42 fa article 18 per la nationalité sénégalaise le sénégalais majeur qui acquiert volontairement une nationalité étrangère tena mitovy dika tsy ny kitihana mihitsiny amin'ny atsika satria ao anatin'le zana tamin'ny frantsay ny Côte d'Ivoire tamin'ny 1961 lalàna ny anazy io de ny azy ndray tsy article 42 ny azy ndray tsy article 18 ohatry ny Sénégal fa article 48 ndray ny Côte d'Ivoire mitovy amin'izay